ary nonay Jesosy fankasitrahanao za mifidiarana manao hoe masina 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 Jehova tompony maro enika ny voninahitra taminy petrakytsika ihany sangany moa ny tampon'Andriamanitra rehefa aveo Pasteur Faki izay any Europe mandeha tany Allemagne izy mandeha tany zay nahitan'izany olona mba te hivavaka mandeha tany Suisse izy mandeha makany a Belgique izy tomany eneny olona any raha vao mahita ray amandeha mahereza Pasteur Zakia farantany no tenin'Andriamanitra ary tsy maintsy mandeha amin'izany tsika na tiana na tsy tena noho izany riavana misy kely tahaka izao mba teneniko anareo io Dada RANDRIANATOANDRO io fa niteneniko teo raha misy olona malemy fanandriny eto ambonin'ny tany dia misesa nareo ve nahita olona teto Madagasikara mba malemy fanahy za tsy miteneny ivelany fa ninonina mety fahalemena tsy mba miteny anao ianao tena faran'izay madisy tiany Jesosy foana ho ahy ana mivavawa Jesosy ange rehefa dikati zany miasa za zao anisany faran'izay naditra taloha fa tsy niloka ny vavany ray aman-dreny io zany hoe zany tatra zany olona tena grave be zany tena zao zany sa tiany Jesosy miaina tsy adeny mandraka izay zany tata ary tsy za re nareo rehetra re tsika mpiara-mivavaka mariny vano sa tsy mariny tena tiany Jesosy tsika riavana teka mampio azy ary samy miezaka manomboka androany manao zay mahafaly an' Jesosy rehefa faly le Jesosy za mitena sokatra mihitsy ny lanitra misokatra ho an'izay rehetra rehetra mba tsy ahy fa za miteny aminao fa misy konefa ny olona mafiloha reny ny vavatsika amboary reny Jesosy fa namanay eny ary ny sanganany manompona reitsika dia anao irana kiraitsika mira zay ho ataotsika dia le tompo mba te eona aminao zao dia angataka taontsika hitsangana daholo anao an'izany iry zany dia vity zany dia mitsangana eto ny mpanompon'Andriamanitra dia mipetraky tsika rehetra mitsangantsika anao an'izany mivavaka isika voninahitra ny eo anao Andriamanitra Andriamanitra tsara sady mpanao ny tsara tompony fahefana rehetra anao any an-danitra izay tia-tany sotra ray eo manoroka ny tongotra masina izay Jesosy ianao no Andriamanitra ianao ny vavahana eto n'ity vavahadiny lanitra ity ary ianao no mamangy anay amin'ny fombanao izay tsy takatry ny saina tongava fanahy masina faratsy eo anao fanahy masina zava-poana daholo izay ataonay dia mitenena Jesosy araka ny fombanao fa miainanao izay mpanomponao ny anaranao ningatako izany vavaka izany amen. Mipetraka ny Fiangonana dia mbola faly miarabantsika rehetra amin'ny anaran'i Jesosy natratra an'izao fotoana lehibe izao ary miaraba manokana ny Dada RANDRIANATOANDRO
zay ivon'izao fotoana androany zao a isaorantsika an'Andriamanitra zany fotoan-dehibe tokoa ny androany satria androany ny alahady mpitandrina voalohany indrindra hatramin'ny nazahoantsika ny statut d'église mba te afo Jesosy amin'izany saotra ny tompontsika ny amin'izany fa iova daholo ny fomba fijeritsika iova ny fomba fiasantsika fa zava-dehibe zany ka dia andehantsika andray fony tenin'ny soratra masina ndray aman-dreniny tarika efa anisan'ny efa fampaherezana ny nataony a ijery ny tenin'Andriamanitra fo isika ho atsika androany sokafon'ny baibolitsika ao amin'ny bokin'ny Samuela voalohany toko faharoambe folo ny andininy fa 4 sy ny fahadimy amby 20 ihany Samuela voalohany raha mitovy ny baibolitsika dia pejy 290 sy 200 any amin'ny testameta taloha zany ary rehefa vita zay a dia jerentsika vetivety ny boky ny episteliny soratany Paoly an'ny Romanina toko faharoa ny andininy fahatelo amby folo ihany Samuela voalohany toko roambe folo ny andininy fa-4 amby 20 sy ny fahadimy amby 20 ary ny episteliny soratany Paoly an'ny Romanina toko faharoa ny andininy fahatelo amby folo rehefa hitatsika izany a ny Romanina dia pejy 750 any amin'ny testameta vaovao rehefa hitatsika izany a dia vakitsika amin'sesy ny Samuela voalohany toko faharoambe folo ny andininy fa-4 amby 20 manao hoe amin'ny anaran'i Jesosy kanefa matahoran'i Jehovah ianareo ka manompo azy marina amin'ny fona areo rehetra fa eritrereto zao zavatra lehibe nataony anareo zao fa raha mbola manao ratsy ianareo dia aringana ianareo sy ny mpanjaka anareo koa Romanina toko faharoa ny andininy fahatelo amby folo fa tsy ny mpandreny lalàna ny marina eo anatrehan'Andriamanitra fa ny mpakatony lalàna no hamarininy ray masino manamasinanay amin'ny fahamarinana ny teninao ny fahamarinana amen endriavana zay ny tenin'Andriamanitra tonga amintsika sahirana tokoa inona no ety nampaherezana Jesosy dia io ny teny nomeny fantatsika tsara zany bokin'ny Samuel zany fa tao anatin'ny vanim-potoana izay nandanan'ny zanak'Israely efa namakivaky ny tanàna sy ny vohitra rehetra ary dia nahita ny zanak'Israely hoe ohatra manana mpanjaka daholo ny olona rehetra fa maninona tsika tsy manana mpanjaka fa andaotsika hifidy mpanjaka zany foana moa ny fimonomoniny zanak'Israely dia tsy nampaninona an'Andriamanitra zany fa nametraka kosa nefa Andriamanitra ao anatin'izany rehetra zany fa ny mpanjaka zany eo amin'Andriamanitra dia olona manana ny maizy azy eo amin'Andriamanitra tsy ny vahoaka no mifidy mpanjaka raha zanak'Israely ianao tarihan'Andriamanitra zanak'Andriamanitra ianao tsy ianao vahoaka no mifidy mpanjaka fa Andriamanitra no mifidy mpanjaka fa efa n'Andriamanitra no manolotra mpanjaka ary rehefa nahita ny fahatezeran'Andriamanitra Samuela izay nitondra ny zanak'Israely tamin'izany fotoana izany dia nivavaka ary ny antso ny zanak'Israely ka niteny tsy ny mpanjaka rehetra fa ny zanak'Israely mihitsy no nitenenany hoe kanefa matahorany Jehovah ianareo ka manompo azy marina amin'ny fonareo rehetra fa eritrereto zao zavatra lehibe nataony ho anareo izao ry havana Andriamanitra tena sary mpiaro amin'ny vahoakany
zany mahatonga azy tsy manaiky mihitsy firy ny mpanjaka tany amin'ny tanin'Israely sy Joda fa tsy nitondra ny zanak'Andriamanitra ho eo amin'Andriamanitra zany, ary dia sarotiny amin'izany mihitsy Jehovah fa efa n'Andriamanitra ny manolotra mpanjaka hitondra ny firenena, hitondra ny vahoakan'Andriamanitra. Zay sisany azo ambara lazao amin'ny vahoaka mba matahora ny Jehovah ianareo hoe matahora n'ilay Andriamanitra ianareo ary manompo azy marina amin'ny fonareo rehetra. Fa eritrereto zao zavatra lehibe nataonao anareo zao, manao zava-dehibe amin'izao fiangonantsika izao Jesosy, zany anarana mpanjaka zany tsy niraisin'ny Jesosy mihitsy zany fa sarobidy amin'Andriamanitra zany, anefa dia tiatsika izy manomana zavatra ho atsika. Firy taonantsika no teto amin'ity toerana ity, samy nahita ny fiandohantsika teto daholo isika. Aiza ho aiza ny misy atsika izao, move eo Jesosy sa tsy eo e? Eo Jesosy e, ary nanendry olona nge Jesosy hitatana atsika e. Za tsy teny nanendry mpanjaka fa tsy ho tiany Dada zany, fa na Jesosy arange midina teo amin'ny fanjakany hamonjy atsika, fa nanendry olona izy hitatana ny firenentsika. Dia zao FPVM zao isorana ny Jesosy zany, ny avy amin'Andriamanitra ny zava-dehibe ry havana. Ary rehefa avy amin'Andriamanitra zany Dada RANDRIANATOANDRO zany, fantatrareo tsara ny zavatra nataony, fantatsika tsara ny zavatra nampianariny, fantatsika tsara ny teny izay alokon'ny vavany. Sambatra ianao raha mbola mahita azy, ho avy ny fotoana haneriana any, ary zay ny tiako apetraka mihitsy. Nisy fotoana izay mba niresaka 10 taona lasa zay angambany, resaka eo zay dozentsika nge zao mbola safiotra, mbola safiotra nge tsika, mbola tsy manana ny maizy atsika manolotra ny kely, raha veo manana an'izao kely, raha veo manana an'izao kely, mbola tsy izy tsika. Fa metomboka androany tsika dia tena FPVM hatrany etapon-doka, hatrany paladi, hatrany amin'ny tsinay maintinao FPVM ianao, ary zany ny tiany Jesosy apetraka amintsika. Anahoana ny fitondranao an'izany FPVM zany? Tsy mila mboarimboarina intsony io, ary zay le marina, tsy mila mboamboarina intsony io, manompo azy marina. Zay rehetra nitondrany Jesosy atsika tamin'ny alalan'ny Dada RANDRIANATOANDRO, zay natao hoe FPVM. Aza mitady zavatra hafa, aza monimonina intsony, fa andao anompo ao amin'izany FPVM zany. Raha tianao ny FPVM, aza mitady zavatra hafa e. Raha tsy mety aminao ny FPVM, mandehana fa ny an-danitra miony e. Fa ny FPVM natsangany Jesosy ho azy bulldozer be nge noentin'i Jesosy, mba azonao an-tsaina moa Jesosy soferana bulldozer anamboatra n'izao fiangonana izao, hitoera ny fahasoavan'izao fiangonana izao. Sotra azysika todika amin'ny Dada RANDRIANATOANDRO manokana, ry havana efa niteny teo ny ray aman-dreny, fa ny zavatra magaga zay tsy tsapatsika dia zao: rehefa Andriamanitra ny manendry azy, rehefa Jesosy ny antso azy, moa misy masakana va? Tsisy masakana nge zany e. Jereo izy amin'izao taonan'izao, ianao io tsy mahavita an'izany, voalefa kely etsy ianao dia monimonina ianao, dia ahoana? Aiza ny fireoka, iza no mitsena andro, zava dia anompo foana, aiza inona ny ataoko any? Fa io ray aman-dreny io lazaiko anao zany, fifaliana ny ao am-pony, satria maninona zay le teny eto hoe matahora n'Andriamanitra. Zany ny qualité voalohany ananan'io Dada RANDRIANATOANDRO io raha tena miresaka aminy ianao, fatahorana n'Andriamanitra ny ao am-pony ao, ka tsy maintsy mandeha manao ny asan'Andriamanitra izy amin'izay rehetra ny raha an'Andriamanitra azy. Zany Dada RANDRIANATOANDRO io, raha te hitovy amin'io anao ny voalohany indrindra matahora alohan'Andriamanitra dia manompoany Jesosy e. Zay aza jerena fotsiny ohatr' zao fa zany ny hanovozan'ny hery,
fa zay rehetra manompo an'Andriamanitra lazaiko anao zany zareo tsara ny soratra masina firy taony Abrahama niaraka tamin'Andriamanitra firy taony Enoka nanompo an'Andriamanitra fatatsika zany 300 taona firy taona Mosesy nanompo an'Andriamanitra fa tsy mbola nitaraina hoe reraka zany dadatsika io te afo mafy Jesosy inona raha mba ho ataotsika be dehibe ny teo dada fa raha tsy dada natsony Jesosy ianao dona mipoto ianao be dehibe ny tiaka ny toerany dada milingilingy zao ataonao moramora zao toerany dada zao tsy mandry nge zao amin'ny alina fa mivavaka foany ianao sakafo fotsiny ivavahanao dia amen fa tsy mipetraka nge zao mieritreritra ny zanany tsy mipetraka nge zao mieritreritra ny fiangonany miazakazaka ry anokana ry anao tsakam-bato ry tsy vitanao zany lazaiko anao de izy anao meo 4 raha mavoko azy meo 4 ranao fa hitako raha mavita na tsy mavita fa hoentinao hitsangatsangana ny 4 fa tsy anaovanao ny asan'Andriamanitra fa nylay aman-drenitsika tsy zany fampianarana lehibe zao lazaiko anao ary zay ny mahatonga an' Jesosy miteny hoe andro lehibe ny andro androany ampianatra atsika mba zay rehetra nataony dada re mba ho arahantsika zany amin'ny fanimpona rehetra mba hiteny ny tompo satria izy ny fotony hijoroan'ny FPVM mbola mba hiteny Jesosy hoe zao fiangonana zao taranako zao tsy ho levina mandra-patongako ety zany nge nitadiavin'i Jesosy amitsika zao FPVM manajorony zao tsy ho potika fa noho ny asany foana zay fa natombony mandra-patonga an' Jesosy eny amin'ny raha olo-lanitra tsy nitehaka tsononareo fa sarotra zany sarotra aminareo zany ahoana ny avitany an'izany Pasteur tsika afa-tsy ny fatahorana an'Andriamanitra dia mifanimpona an'Andriamanitra ampitiavana ataovy zay rehetra nomeny ianao taterao ampitiavana izany tantara kely anankiray ny amaranako ny teny nisy mpanjaka anankiray teo amin'ny tanàna ray tanàna mandroso tombony olona ao amin'izany tanàna zany ary dia sahiratsaina tokoa mpanjaka ahoana nitondrako n'ity tanàna ity dia inona ny zavatra nataony natsony daholo ny vahoaka ny viriny daholo ny vahoaka rehefa ny viriny ny vahoaka dia zao izy izy ny zavatra angatahako aminareo ameko voana voninkazo anankiroa nareo graine izy izy ny filazantsika dia mba hoentinareo any aminareo any iny graine iny vono zany ny filaza azy ity dia rehefa tonga any aminareo dia mangalapo amboninkazo dia samy mamboly daholy dia afaka tapabolana tongava ty amiko hojereko ny voninkazo zay nivolenareo amin'ny alalan'iny vo iny faly daholo ny vahoaka tsy hoe mifidy olona izy nareo aty any na nareo aty any fa mivahoaka rehetra zaraina ohatratsika zao zany zaraina daholo zaraina rehefa samy nahazo an'izany dia samy nody tonga hatrany hatrany dia samy naka zay fomba amboleniny zany vo zany samy mikarakara daholo mikarakara dia nisy vehivavy anankiray izy tena atao hoe mpambolo mihitsy mahafantatra hoe ity vo ity rehefa ambolena dia tokony zao natao aminy asiana zezika tondrahana tsara atao an'izao samy mikarakara daholo afaka ny herinandro eo na ny mpanjaka daholo amin'izay samy mitondra ny voninkazo ty vehivavy anankiray ty nitomany tamin'iray aman-dreny za tsy hoany mama fa nahoana ianao anaka zavatra hainao nge zany mamboly voninkazo za tsy hoany mama fa maninona ianao ny tsy hoany menatra mpanjaka inona mina menatra ty vazy ty fotsiny ve no etiko any menatra ny mpanjaka tsy mety zany anaka fa mandehana foana
tonga ny olona rehetra samy mitondra isy voninkazo tsara tare tsy mitovy mihitsy samy manao ny azy samy manana ny azy samy manana ny azy tonga teo anatrehan'ny mpanjaka teo izy ny mpanjaka misaotra nareo aiza daholo nareo rehetrarehetra rehetra zay rehetra zay jerevany mpanjaka tsara be ty tsara be ty tsara be ty tsara be ty farany tonga teo amin'ilay vehivavy anankiray tomany le vehivavy saika andositra manony ianao mitomany zaho ampanjaka nataoko ny fomba rehetra fa tsy mety misy vo mihitsy tsy mety misy vo mihitsy menatra anao ampanjaka menatra anao a nondriky mpanjaka dia niantso azy ianao izy ny mpanjaka ny tena tiako indrindra satria ianao lay tsy niova fa ianao ny marina fa reny rehetrarehetra reny ny voino izy izy raha ny marina dia votsy mamoa zaraiko tamin'ny olona fa reny rehetrarehetra reny dia iseho hoe za mavita za mahay fa tsy le vono meko namboleny a fa voafa fa ianao tena nijanona tao amin'ny fahamarinana ianao a tsy mila namboarina ny voninkaazonao tsy mila natao inona ianao ny ataoko mpanolotsaina ianao ny ataoko akaikoko indrindra satria ianao mandeha amin'ny marina tsy mila mboamboarina zany ny teafatsika an'izany jesosy zany inona ny lesona aza mboamboarina re olona aza mboamboarina raha makeo amin'ny dady ianao aza mboamboarina ny marina tao ny fanompona tao fa aza mboamboarina fa io dady inge manana ny jesosy mafantatra ny marina zay ataovy ao an-tsaina foany zay fa raha misy ny tianao atao any dada arao zay nyteneniny arao zay fampaherezana jereo ny lalana vitany mba manaova to azy koa jereo ny finoany jereo ny fanetretenany mba manaova to azy koa dia tsy foana mandrakizay ny fiazakazahantsika ary ny FPVM dia ho ataon'i Jesosy lalana amonjena ny fanahyn'olona marobe voninahitra ny ho an'Andriamanitra rery any amen mahereza tompoko izy ariavana tsotorotoro amin'izany tantara retsika izany ny tenanay izao riavana be dia be ny tsika zao mire efa niaritra fitsapa raha niaritra 100% jesosy dada niaritra 70% ary zao lehilahy zao mba niaritra 20% fa saika tsy zakako tsika rehetrarehetra eo ampanompoana aza eo ny mila dokadoka aleo jesosy ny mandokandokanao izy ny mahafantatra ny fonao ataovy tsapanao zany hoe tia jesosy voninao amboarinao be dia be ny zavatra tsy mety ozy ny apôstôly paoly anao zay diso ary ataovy mafy be ny fananarana azy mba tsy handiso mba tsy hanao fahadisoana koa ny maro na dia misy aza ny teny mahery ndraindray tsy maintsy lazay efa tenenitana eo efa mandrova n'izao anao dia zao misy dikany zany misy tena mafy efa tsy eo an' jesosy ianao na marina nefa ianao mbola manao hoe tena ohatra n'le nofika ohatra ny nafinaritra be Pasteur fantatr' io zany vo miteny ianao dia ay marina mitenyn'ny Pasteur fake noho izany riavana manolona izany tenin'Andriamanitra zany samy matsary tena fa zara miakatra to torotoro na ny fo na ny fanahy ny ritry jesosy dia mpanompotsy maso fa fifaliana niona tamin'izany ray aman-dreny zany zasasa riavana malala na ianao azy samy tsy diso anjarany zany andelitsika anao ny hiran'le hoe tompo mba ho voay amin'izay arany fo mba ho moranariny toy ny any zazakely sotra sady maro ataotsika zany iry zany ny andiny voalohany sy ny faharoa petraky tsika ndiny voalohany ao
andiny faharotsaka amitsangana totao le zazaka tsy te hifity izay omenao ahianao ataotsika zany izy zany andiny voalohany mpipetrahana ary ny andiny faharoa tsangana taotsika menaka mifona amin'ny vavaka isika Jesosy asandratra eo anatin'ny fonay ane zany iry zany mba hovay re Jesosy ny fonay ny zanak'Israely ane efa miteneninao fovato reo fa hovako ataoko fonofo reo noho ny famindramponao noho ny amin'ny fidiavanao noho ny fahalemem-panahy nanananao Jesosy fa moa ny zanak'Israely miaino iranao izay ampaminany mandehana teneny mioriko fa tsy haino anao akorisy fa mitenena foana ho amafisiko ny sofina mitenena foana ndraindraina izay mpanomponao de soty milokive nefa noho ny aminao de manaiky zay ninona iatra ninikidona ianao aza nampijaliana zay mbola tsy nampijaliana efa nentinao ny mafy rehetra tokony entinay Jesosy matsiaro sabatra zay am'zany matsiaro tena mifona mipetrika eto anatrehana mifona re Jesosy mamelana ny eloka tsirairay avy aza tejerena amin'ny adalana izay aza tejerena amin'ny ditra anay zay aza tejerena amin'ny fahalemenay akory zay Jesosy fa le masonao araka amin'ny tenina hoe raha vao mijery azy ny maso koa dia anasoa azy azay sotra ndrindra Jesosy mba rovina re zay Jesosy mba anao tahaka anao ka hiteny amin'ny namanay tahaka an'izay hijery an'io namako zay ratsy io mpiverako azy anasoa azy ny masoko zay tsy zanony anay Jesosy ka mingavy anao ovay zahay ovay ny saina ovay ny fo ovay zay rehetrarehetra nentina mpalahelo anao mba afaly am'izao ray aman-drenina izao solitena anao de ty ambonin'ny tany mba hananganan'izao FPVM manerantany zao rova ray aman-dreny lolo avinay tapolony tsy io akory ny Jesosy fa nitolotsay endry manana fahendrena mihoatra ny olona rehetra eto ambonin'ny tany ary na misy aza Jesosy hoe Davida
zavatra raha iloianina diso ny davida fa naravo daholo ny tenin'andriamanitra dia noho ny amin'ny ori fa na dia naka ny batsepa azy izy a tsy voalazo amin'ny soratra masina fa le famononany ori ny tena zava-doza fa namin'ny rano fo davida ka mitenenina ho tsy ataoko diso zanakalahy eo amin'ny fanjakany an'oro davida satria nanaraka antsakany andavany reo didy rehetra sy reo fepetra rehetra nasaiko nytandremanao io Dada Jesosy raha matsiaro an'izany davida zany zay Jesosy te magnetrehitra ny soratra masina ihany izy reriny eny eo mba ataovy tahaka ny nataon'ny tandapany davida tamin'izany fotoan'izany mikampana dadaolo ny tandapa davida efa mahi efa kely dia ozy ny tandapa ry mpanjaka alao anao élection zay ara indrindra manerana ny mpanjakana hofidinay a mba io no anafananao rehefa matory eny avao tsy isana ty ho vadiny davida akory fa ny anafana ny davida mingavy anao a Jesosy raha mba mety anao ka ilainy zany satria mbola nofo aman-drany izy fa io Dada akory tsy mila n'izany fa mitena marina izay mpanaradia azy a no malahelo tokony mba ho tanterahana ihany zany ianao nanatanteraka natrerika ny fona fa tianao zany Jesosy ary Dadako tsy izay no manery azy fa ianao zay sitraka ny fonao ankehitriny zay Jesosy matsiaro mibebaka sy ny fona na misy aza amin'ny devoly mbola manelingelina anay efa nomenao anay ny fahefana anroka anapotika ny asa maty ny devoly ko dia amin'ny anaranao Jesosy avy any Nazareta no anapotena ny asa maty ny devoly sy ny satana rehetra manelingelina ny mpanompon'Andriamanitra rehetra amin'izao fotoan'izao mba tsy anakery tsy anapahefana aminay tsirairay avy indrindra Jesosy ho amin'ny Dada Randrianatoandro tsy anakery tsy anapahefana fa solo tenanao eo niala ny farimaritra makimanaka zay ny anaranao Jesosy avy any Nazareta no ametrahanay zany vavaka izany sotra indrindra Jesosy vaovao zay zao ary kiambana nyfavosalamana hoe sambatra ny olona izay voavela ny elona sy voasarona ny fahotana sambatra ny olona zay tsy sainy Jehova eloka ary tsy misy fitaka ny fanahiny amen mino an'Andriamanitra raitsy tompanao ny lanitra sy ny tany aho ary mino an Jesosy Kristy zanan'lahy tokony atontsika izay mitorotorolona tamin'ny fanahy masina nateraky Marie Virgine nijalana napaka Pontipla nombona tamin'ny azo fijaliana matika naleva entina tamin'ny fiainatsita nitsangana tamin'ny mahatany alivady niakatra ho an'Andriamanitra petraka ho akavan'Andriamanitra raitsy to avy any vita velona sy ny maty mino ny fanahy masina fiangonana masina manera zao tontolo zao fiombonany olona masina famelan-kerika fitsangana amin'ny tena maty ary ny fiainana mandrakizay amen dia somoro fo indrindra tsara sady mahasoa andino voalohany any Jesu mura fuindrindra jarasa de maso simiu facimi fidra tompone fite toku mairim tua maire konu tua sotra Jesosy ho tamiteraka tokoa zany amin'ny anarany ray sy ny zanaka ary ny fanahy masina voninahitra ny ao an'Andriamanitra rery any alleloia masina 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 Jehova tompony maro enika ny vonina amin'ny tany rehetra petraky tsika riano
lehibe ny andro androany itotian'ny fiangonana FPVM rehetra manerana n'izao tontolo izao any aminao Dada Pasteur RANDRIANATOANDRO Saint Joseph eto amin'ny fitandremana Taninanandrano izay eto amin'ny fitandremana iadidinao Dada amin'izao ora sy fotoana izao a dia ara-hitsangana daholontsika rehetra iarahaba ny Dada amin'izao alahadin'ny Dada izao a ka irahantsika rehetra iarahaba ny Dada satria tsy afaka hifandray tanana dia irahantsika manao ilay teny hoe arahaba ary ilay nasoavina ny tompo mombanao isa 2 nasoavina ny tompo mombanao teraka mafy be tsika ho an'ny Dada. Dada olo-tokana Dada iraka ny rahana ary nanaiky ny iraka rehetra nampanaovina azy ianao Dada ilay modely ho anay zanaka rehetra indrindra ho anay ato anatin'ny fitandremana Taninanandrano marina fa misy ny fotoana tsy maheto anao ato anatin'ny fitandremana fa fampianarana lehibe reny ho anay zanaka rehetra hoe ao anatin'izao taonanao zao Dada dia mbola miazakazaka ianao mandeha manao ny asan'Andriamanitra tsy reraka na inona sedrainany dia iny Dada eny foany Dada miazakazaka manao ny asan'Andriamanitra mampahery tsy manavaka any ampanaovana ny asan'Andriamanitra any na ny kely na ny lehibe na ny sahirana na ny inona fa say Dada zay lesona lehibe ho anay eto amin'ny fitandremana eto Taninanandrano zany rehetrarehetra zany ary tateraka taminao ny teny tao amin'ny Isaia mpaminany hoe na dia mandra-pahantitra aza dia tsy miova Jehova ary na dia mandra-pahafotsy ny volonao aza dia izy amin'ny ny sahirana ny tantananao Dada izy ny nanao izy ihany koa ny mitrotro ary izy ny mbola hitondra sy hanafaka anao dia izany ny faniriana rehetrarehetra toy taminao ny tenin'Andriamanitra hoe hojeren'ny masoko izy mba hanasoavako azy nasoavin'Andriamanitra Dada sa tsy nasoavina fahalitsika rehetra ny fahasoavan'Andriamanitra tateraka taminao Dada tonga ny andro androany marina ny tenin'ny ray aman-dreny avy any ampitan-dranomasina teo hoe tena alahadin'ny mpitandrina voalohany ao anatin'izao nazahoana statut d'église zao fa raha ny teny fontsika hatramin'izay hoe tsy matotr'izay tsy matytsony dia tena tsy matytsony mandrakizay ny FPVM tsara ataovy ao anatin'ny fonao zany fa tsika senao za senao mbola mety andalo hialy ety rehefa mbola tsy tonga ny tompo fa ny FPVM kosa hitoetra mandrakizay eo amin'ny tantaran'izao tontolo izao iza ny nahatonga an'izany iza mba tao mafy Dada ny nahatonga an'izany ary raha hitoetra mandrakizay ny FPVM misy lalana ho atao ny retana dia ny retan'izao ray aman-drenitsika izao nampitoetra mandrakizay an'izany tantarany FPVM zany tsy mipetraka foana ny teny faneva ny 50 taona nampitandrina anao Dada hoe ampitoetra azy mandrakizay fa tafatoetra mandrakizay ny FPVM kehitriny mirabanao zay faly zay afinatra ao an'Andriamanitra fa zay zanako kosa hitehaka akalaza anao fa manana ray zay manana anao manana Dada zay manana anao karaha alahadin'ny mpitandrina androany mpitandrina modely ho an'ny mpitandrina rehetrarehetra manerana ny sahan'ny FPVM ianao Dada manoloana ny fiarabana dia mba misy ihany koa ny solom-boankazo kely dia kely avy amin'ny fiangonana eto amin'ny fitandremana Taninanandrano avy amin'ny vahoaka n'Andriamanitra rehetra reto Dada kely
fa dia totry ampitiavana iny a mino zay fa horaisiny dada mpifaliana ary ao anatin'izany a tehaka mafy be tsika tsy mijanona ao anatin'izany avarina ny fiangonana dia ny fifoazana ny fiangonana FPVM dia miaraka mandrakariva amin'ny fifoazana ny broan d'école reo nanolotra aloha reo sy ny décole sotra to ny fifoazana satria ny fiangonana tsy misaraka amin'ny fifoazana ny atao hoe FPVM reny ny fifoazana eo ihany koa ny bro maharitra sy ny bro fiangonana eto amin'ny fitandremana Taninanandrano amin'olotra solom-boankazo kely ho an'ny dada amin'izao alahadin'ny mpitandrina izao. Misy ihany koa ny komity ny vadimapolo taona nampitandrina anao dada tantara tsy azo adimy satria tokana mihitsy izany hoe ray aman-dreny mpitandrina 10 taona nampitandrina azy mbola ao anatin'ny asa miazakazaka dia manolotra solom-boankazo kely ary ao anatin'izany dada dia miazakazaka manerana ny faritra rehetra eraky Madagasikara manao ny asan'Andriamanitra dia eo ny ekipa miaraka amin'ny dada manatanteraka zany asa ataony dada zany a dia ireo izy manolotra fanomezana ho an'ny dada koa amin'izao ora sy fotoana izao. Leo zany no tolotry zareo any dada satria efa mila misolo ny pneu any dada dia raha pitso no atolo ny solony misaotra tsika rehetra faly daholo tsika rehetrarehetra ny sampana eto anivon'ny fitandremana Taninanandrano miaraka amin'ireo fiangonana ivelany ny tapakandro ariva no anatanteraka ny fanomezana ho an'ny dada ao anatin'izao alahadin'ny mpitandrina izao. Itsofana irano anao dada dia mihira hoe hotahina ny anao dada.
miatsemeo an'andriamanitra ireny any. Alleluia. Masina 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 Jehova tompony maro, endriky ny voninahiny tany rehetra. Amen. Mipetraka ny fiangonana. Sotan'Andriamanitra lehibe isika ohatrany manararoatra kely fa raha riva moa dia ny totojoany velany sotan'ny tompo afaka niaraka teto nampahery any Dada fa ilainy tokoa zany amin'izao asa fanompona izay tanterahany izao ary dia izay rehetra ny mpitandrinomasina dia tena miompompo aminareo amin'izao alahadin'ny mpitandrina izao ary dia mahereza fa tompo ty atsika eo amintsika foany Jesosy ary tsy mahafoy atsika dia mba misy kely atao hoe voankazo moa ny filaza azy teo dia mba misy voankazo kely koa Dada any mpitandranomasina koa nge be voankazo ary Dada tena ty voankazo mihitsy rehefa tonga any ka dia voankazo kely avy aminay avy aty ampitandranomasina ka dia sotan'Andriamanitra ny amin'izany dia sota tompo ny tompo omba antsika sota tompo. misaotra n'Andriamanitra lehibe tsika noho ny amin'ny fotoan'androany izay tsy hay adonona fa tena zava-dehibe tokoa eo amin'ny tantarany FPVM ary indrindra eo amin'ny tantarany Fiangonana FPVM Taninanandrano. Mijoro eto aho amin'ny anaran'i Jesosy Kristy lalohan'ny fiangonana, mijoro eto koa amin'ny anaran'ny braofo be ny FPVM manerana ny Madagasikara, mijoro eto koa amin'ny alalan'ny RMM ny sekoly biblika ary ny 3FM ireo ratsamangaiky zay mpiara-miasa ao anatin'ny braofo be, eo ihany koa ny fiangonana FPVM rehetra manerana ny Madagasikara na hatrany ampitan-dranomasina. Mijoro eto iaho amin'izao andro lehibe tsy manam-paharoa zao amin'ity alahadin'ny mpitandrina ity mba hirary soa sy arahaba ny ray aman-dreny Dada Pasteur RANDRIANATOANDRO Jean Josepha izay loharano mipoira ny FPVM teto Madagasikara satria nampitan-dranomasina. Teheka ho azitsika. Miaraba na manokana Dada, miaraba anao sy ny ankohonanao ao anatin'ity alahady anankiray ity zay mba natokany fiangonana ivavahana, ifampahirezana, nefa ihany koa natokany fiangonana ho fanohanana anao. Manolona ny asa sy ny adidy goavana izay antsoroanao ny kely indrindra ka hatramin'ny lehibe indrindra, ary tsy miatanatin'ny fiangonana FPVM Taninanandrano ihany fa hatrany ampitan-dranomasina, hatrany ambanivohitra, hatrany amin'ny toerana maro samihafa, hatrany ambany ravikazo hoy ny fitenenana. Andriamanitra manakaripasoavana ny Dada, mbola anome hery anao, mbola anome tanjaka anao, mbola anome fahasalamana ao anao, mbola afahanao manao mihoatra noho izay efa vitanao hatramin'izay.
ary ny fanorinay dia ny fahanteranao any otinray toy ny any voromaniry mba ho rehareha ny FPVM rehetra otinray toy ny any voromahery iaho ho rehareha ny FPVM rehetra manerana Madagasikara. Dada tanteraka arabaky teny lay nofinofy tao anatin'ilay tononkiratsika fa sangaikekiny kosa dia tanteraka arabaky teny zany lay tononkiratsika any andreny ny fahantery manao hoe lalam-baovao zay migodana no diavina izao no fianona fampanantenana sy fiainam-baovao indro tazana eto lay kanana nampanantenanao ray dado satry foana hira fiderana hiaraka aminao tanteraka zany tonkiry zany eo amin'ny fiainan'ny fiangonana FPVM rehetra manerana ny Madagasikara ho aho ary hatrana mpitandranomasina sanginy fanontaniana dity matoa tanteraka zany dia koa fantatsika fiangonana fa nisy ny fiaretana tao anatin'izao ray aman-dreny zao nakateo azy amin'ny toloko nakateo azy amin'ny tomangy tao anatin'ny sedra sy ny olana maro samihafa izay nilalovana hatramin'izay ny fifalitsika ny ray aman-dreny Dada Pasteur RANDRIANATOANDRO zany Joseph nanoloana an'izany toloko sy ny ady zany dia tsy mbola nanety ga teo amin'ny sehatry ny FPVM zany tena fifalitsika fa raha tsy miaritra amin'ny fiafina izy raha tsy miaritra amin'ny fahoriana izy tsy tahaka an'izao ny tantara sy ny hoaviny FPVM makasitraka indrindra Dada makapelina indrindra no zany finiavana sy ny resipota ao anatinao zany fantatray fa ny herin'Andriamanitra ny tao anatinao ny herin'Andriamanitra nanosika anao ho anay vahoaka ato anatin'ity fiangonana FPVM Taninanandrano ty sy ny vahoaka rehetra na manerana ny Madagasikara le herin'Andriamanitra nanosika anao mba amin'izay nanaisana votananay mba azahoana ihany koa le tany kanana zay efa tazana eto hatramin'izao mirahaso Dada manoloana n'izao anaty ny mpitandrin'izao inona ary ny tokony ataontsika fiangonana voalohany azadiny mivavaka ho an'ny ray aman-dreny azadiny mivavaka ho an'ny ray aman-dreny manoloana ny asa rehetrarehetra zay ataony ny adidy zay intsoroany azadiny mivavaka ho azy manana didy amin'izany ny fiangonana rehetra manerana ny Madagasikara mivavaka ho an'ny ray aman-drenitsika fa hery lehibe ho azy fa mivavaka ny maro ho akasitrahany tompo mivavaho azy mbola fany manefa bebe kokoa mihoatra noho izay fa vitany hatramin'izay vavakitsika dia ao anatin'izany vavaka zany koa ilaina ko any koa ny fanohalana ny ray aman-dreny mbola nofo ihany mbola olombelona ihany dia toany izy fa didika le teniny anankiray izay indray mandeha manao hoe rehefa maty aho azy itsofana mozika fa tsy heniko tsony zany rehefa maty vonona reny omby vonona reny kisoa tsy hitako tsony zany fa tenizao mbola velo zao hiazakazaka ny fiangonana FPVM rehetra manerana ny Madagasikara tompoko mba hanoana ny ray aman-dreny mba tena ahafantarany atsapany fa ho arina ny mandrakariva ny FPVM rehetra sy ny zanany mahereza indrindra itahin'Andriamanitra eo amin'ny asa rehetrarehetra izay atao ola tonkira teo lalam-baovao zay migodana afatra ho an'ny fiangonana FPVM rehetra ny fifaliany ray aman-dreny
misy afatra napetraky ny mpitoryteny teo hoe misy qualité manokana no an'ray aman-dreny aho: ny fahendrena, ny fahamasinana ary ny fanarahana ny baikin'Andriamanitra. mba ho arahantsika FPVM rehetra manerana ny Madagasikara zany. Tandreny fa ny ao anatin'ny tononkiratsika ny lelala mba ho voazanigodana tady de tompoko fa tsy maintsy misy an'ny code de la route, tsy maintsy misy an'ny code de la route. Ka raha tiitsika no tafiditra ny anatin'ny tany Kanana, arao ny fahendrena, ny fahamasinana, ny fanarahana baikin'Andriamanitra zay natao ray aman-dreny, ary ny afatra zay nampitainy tamintsika mba ho ampiaritsika eo amin'ny fiainatsika, mba hatonga ny FPVM ho tena fanasina sy fahazavana eto anatin'ity Taninanandrano ity, eo anivon'ny firenena manerana an'izao tontolo zao. Dia ho tanteraka le tenin'Andriamanitra ankehitriny manao hoe mitsangana amin'izay ny hazava efa tonga ny fahazavanao. Azotsika ny statut d'église mitsangana re FPVM fa tonga ny fahazavanao. Nizoroan'izay ho vavolombelona ho fanasina sy fahazavana eo anivon'ny firenena rehetra, manana finoana aro amin'ny baikin'Andriamanitra, aro amin'ny fahendreny ray aman-dreny, fa izany tena fifaliany ao anatin'izao fahavelomana izao. Misaotra Dada manoloana ny asa rehetrarehetra zay nataonao, ny fahendrena zay nanananao, ny risipos ny fitiavana zay nasehonao, fa mba eo anaikoana izany ahafany manatanteraka sy manao ny asa rehetra zay napetraka ao. Farany dia ao anatin'izao alahadin'ny mpitandrina izao dia matsiaro anao reo ratsa mangaika rehetra zay voatonina teo, dia mba misy solom-boankazo zay ho atolotra ao amin'ny alalan'ny birao fobe ny FPVM, dia atolotra amin'ny fonay manontolo zany ho an'ny ray aman-dreny. Eo ny RMM, ny 3FM ary ny sekoly biblika atolotra ny an'ny fonay manontolo. Dia Andriamanitra manakare-pahasoavana anonotra avy zato hoe ny arivo tsy manatantaperana ny fitiavana zina finoana tao anatinao ho anay tsirairay avy. Dia mahereza Dada mbola ela velona ndray, mbola ho avy ndray ny zato taona manaraka, mbola iriariantsika eto an'ity fiangonana FPVM ity. Makasitraka makapelona samy hotain'Andriamanitra, dia isy mpanompon'Andriamanitra anankiray mbola metraka ambavaka ny ray aman-drentsika. Vavaksika zao sika fiangonana ray manontolo ny entité rehetra zay nandray fitenenana rehetra teo dia anona vavaka ho an'ny dady sika rehetrarehetra, fa anjaratsika zao mba mivavaka. Tsy mety raha tsy misy tenin'Andriamanitra ampahaizana ny Dada. Hoy ny tenin'Andriamanitra za Jehova, ny anaran'i Jesosy, za Jehova no mpiaro io, isaky ny ray mpimaso no antenako azy. Fa ndao misy manimba azy ka na andro na alina dia miaro azy aho. Jesosy le mpanjaka arahany Dada, arahany FPVM no manao zany fanekeny zany, mamerina manamafy zany fanekeny zany androany ho an'ny Dada sy ny ankonany rehetra. Adofika rehetra hitsangana hivavaka ho an'ny Dada RANDRIANATOANDRO sy ny ankonany rehetra amin'izao ora sy fotoana zao. Vavaka sika. Jesosy eto amin'izao fotoana lehibe zao androany natokana FPVM rehetra manerana zao tontolo zao mba mandohalika izay topotsiny azo fijaliana Jesosy.
etopotsiny azo fijalinao ny andoalian'ny fona rehetra mitondra ny Dada RANDRIANATOANDRO Jean Josepha sy ny ankonandrehetra Jesosy satria mino sy matoky izay fa teo naonjenao anay teo koa ny fikira zao ray aman-dreny zao Jesosy tamin'ny lalana rehetra nirany taminao Jesosy voren'ny fona sy ny fananay FPVM rehetrarehetra ny lalana nirany taminao tompo ny azo fijaliana rehetra nirany taminao ny zakaina ny amin'ny fitiavany anao zany Jesosy tsapanay hatramin'izay fa tsy mandao azy ianao na dia indray mpimaso azy fa niaraka taminao fony izy Jesosy niainao feonao fony izy nandrindra ny fotoana rehetra nampahery ny vahoakanao foana nandritry ny ady mpanarehetra Jesosy 20 taona niaretan'izao mpanomponao zao Jesosy misotra fa ny vavaky damby ianao nandritry izany fotoana rehetra zany lory fa teo amin'ny ilany ianao satria niraiketiny tao anatin'ny fony ny fitiavany ianao nitomany Jesosy nandao vady amanjanaka nandritry ny fotoana maro no ny amin'ny fitiavany ianao tsapany fona izany andredrarehetra zany misotra Jesosy fa tsy mandao azy ianao androany zay Jesosy mandohalika ny fona rehetra FPVM rehetra mitrotro azy eo am-pelantananao androany mbola eo andrinany mandrakariva fona ianao na fotoana rehetrarehetra na ovinany miasina nananao Dada tongava fona Jesosy takanao mbanao azy hatramin'izay mbola mbanao azy amin'ny fotoana rehetrarehetra Jesosy taio ny hery ny Dada RANDRIANATOANDRO meo hery meo tanjaka meo fahasalamana mandrakariva mbola hiazakazaka anao ny asana zany ankeny fanekeny nataony taminao hoe anompanao foana mandrak'izay tazomizany Jesosy hoe ho anina ny mandrakariva ianao na andro na alina amenao ny banga ny fiainany manontolo ianao ianao ny mahalala zay banga ny fiainany Jesosy ay tompony fahafinoana ianao ameno izany ianao amin'ny fomba takatry ny sainy rehetra matoky zany zay jereo ny ankonany rehetrarehetra Jesosy tompo hijery ny ankonany ianao handamina ny fiainany ankonany rehetra zanaka manjafy rehetrarehetra ianao amarino amin'ny teninao Jesosy fa minoa Jesosy tompo fa vonjenanao sy ny ankonanao matoky zany ny mpanomponao dia hiterisa mba tan'olona amin'ny zanaka manjafiny ianao ny milonako bangany ameny zany ianao ny milona tsy ampy rehetra any omeny zany ianao andamina ianao Jesosy tsy anay olombelona zany fahinao Andriamanitra mba hanompony ianao ampifaliana amin'ny andro rehetra iainany jereo ny fihazakazahany Dada RANDRIANATOANDRO Jesosy ny ambany ravikazo any eo anilany mandrakariva ianao anatanjakany taolany rehetra ianao ampitombo'ny nofony rehetra ianao ataovy tsapany Jesosy fa ianao ny mampatanjaka azy ary ampahery azy mandrakariva ary ny fananao Jesosy le fananao mahery hitoetra ao anatin'ny mandrakariva hitaridalana azy hanesaina azy mandrakariva tahaka ny fidiananao azy hatramin'izay mbola ampitomboinao avy zato eny zany hoe ho anilany ianao hitaridalana azy ianao hanesaina azy ianao hanome fahendrempana zay tsy saina olombelona homenao azy zany satria tianao izy Jesosy todika aminao kosa zay zanaky ny FPVM rehetrarehetra Jesosy ny tena mafaly amin'ny Dada
mafaly ianao indrindrindrindra mila fafaly ianao jesosy dia mba iaino ny feonao izay zanaky ny FPVM rehetra iaino ny feonao anaraka mibaikinao jesosy zany fifaliany zao ray aman-dreny zao dia fanekena ho ataonay zanaky ny FPVM rehetra androany anaraka ny sitraponao zay andiaraka ny didinao sy fitsipika mariny zay amin'ny fanatanterahana ny asanao amin'izao anatin'ny FPVM zao jesosy nomenao ny statut d'église ho an'ny FPVM rehetra jesosy androany nomenao anay zany mba hitoriana fila zao ny tsara manerana zao tontolo zao ampibebaka ny olona rehetra mba andovan'ny olona ny fiainana mandrakizay atao fitsapana FPVM rehetra zany fa zany antom-pisiny FPVM hitora fanan'olona maro ao amin'ny fanjakan'Andriamanitra jesosy eo vahoaka maro lefa neto zao ray aman-dreny zao any amin'ny fanjakanao Andriamanitra andova ny fiainana mandrakizay tsy voatanisa itsondry zany izay zanaky ny FPVM koa mba andova zany asa tsara zany jesosy fanekena vaovao ho ataonay FPVM rehetra zany manomboka amin'ity andro androany jesosy eo tsy mahay mivavaka izay fa inao kosa anatanteraka ny tena hivavaka ho anao mba tsy ho levona ny finoana jesosy eo ny fifalinay ny angatahako jesosy manokana eto androany tsy nialany dada ety amin'izao tontolo zao fa rehefa tonga any amin'ny raha hoan'ny lanitra ianao ho alainao izay rehetra dada sy ny zanaky ny FPVM rehetra handova zany fiainana mandrakizay zany misaotra jesosy mpanomponao izay mangataka zany ary mbola nompo anao mandrakizay dia anao dery ho anao ny anjanao voninahitra hatramin'ny taloha indrindra ka ho mandrakizay amen mazao toerana ny fiangonana sotratsika rehetra andro lehibe ny andro androany eto anivon'ny fitandremana dia nampandeferina kely ny 10 minitra sekolalady sy ny anniversaire fa noho ny fandaminana ny fotoana dia ankehitrinsika hijery an'izany lalana andiana ny ray aman-drenitsika zany ny fiazaka zahana rehetra ataony hoe aiza daholo mono andanany dada ahitsika atao anatin'ny fitandremana rehefa hoe tsy eto dada ny FPVM rehetra manerana n'izao tontolo zao dia hijery an'izany lalana izany tsika isaorantsika betabe iray aman-dreny rehetra ao anatin'ny entité eto amin'ny sahany FPVM tonga manatrika eto natrany ampitan-dranomasina andao tiafatsika mafy be voninahitra Andriamanitra ny andro alahadin'ny mpitandrina androany miavaka zany lahadin'ny mpitandrina androany zany dia anaraka aloha an'izany olona tsary foy momba ny lalana nandehanany dady zany tsika melohan'ny anoizatsika ny fotoana kely anao hoe misy lehilahy iray ao Taninanarivo ao fotsifotsy fiodirana angamba mirefy eo amin'ny 1 metatra sy 5 eo mamelona ny antsara tarehany ny volombava izay manarona ny molony ambony lehilahy tsotra fo be fitiavana mizarana izay ananany rehetra ary nanaiky no ampiasain'Andriamanitra tona olona marobe nanasitrana nanafaka nivavaka ho an'ireo izay rehetra reraka am-panahy toa hoe tranobe ray mendrika sambo fiara hono no hitondran'ireo olona marobe ho any an-danitra ary tsy vitan'izay fa efa mielipatrana manerana ny Madagasikara hatrany ampitan-dranomasina ireo zanany ara-panahy izy ary zany lehilahy zany ampahafantariko anao androany lehilahy iray feno 20 taona tamin'ny 14 janoary tena 20 sy 20 teo i Dada RANDRIANATOANDRO Jean Joseph
izy no lehibe mpamorona ny fiangonana protestanta vaovao eto Madagasikara na ny FPVM. Nandritry ny 20 taona mahery no nanorenany sy nitondrany ity fiangonana FPVM ity, ary nataona olona maro be mihitsy izy tamin'izany, nambabifanahin'ny olona maro. Tsy vitan'izany fa nanangana fiangonana amanjatony eran'ny Madagasikara hatrany ampitan-dranomasina. Betsaka ny velom-pelonana ka dia namorona atsangatsy amalorana tedy sy teroa, haminganana sy andravana ary indrindraindrindra haminona azy. Fa tanteraka foana ilay teniny fanaony matetika manao hoe rehefa tsy maty izay le roa tsy maty tsony a. Ity taona 2024 ity dia taona niasa ho an'ny Pasteur Dada RANDRIANATOANDRO Jean Joseph rehefa niaraka tamin'ny vahoaka n'Andriamanitra teto Taninanandrano izy. Nandrin'izay 20 taona izay dia nanapa-kevitra kosa izy sy ireo délégation fa hitety an'i Madagasikara hatrany ampitan-dranomasina any. Na dia azo lazaina fa ao anatin'ny fahalehibiazana azy Dada RANDRIANATOANDRO dia tena hita fa tena matanjaka ery, mihoatra lavitra noho ny tanora izay tena mbola ao anatin'ny heriny azy, mbola mavita mihazakazaka, mbola mavita manao pompy, ary tena mbola mavita manao ny asa n'Andriamanitra izay mampitolagaga ny maro tokoa. Tsy mety reraka mihitsy ny Dada RANDRIANATOANDRO, tsy mety mipetraka mihitsiny fa satriny foana azy hitsidika sy hiasa anao ny asan'Andriamanitra. Tsy vita amin'izany fa mbola mandray olona ihany koa izy, mamary olana maro, na olan'ny fiangonana na ny olan'ny tsirairay avy, manoro hevitra hatramin'ny ankizy madinika hatramin'ny lehibe. Fafinaretany mihitsiny izany manao ny asan'i Jesosy izany. Raha ity taona 2024 ity fotsiny no ataondray mijery dia efa tany amin'ny 7,000 kilometatra tany hoany raha atotaly ireo lalana izay nalehany eran'ny Madagasikara. Tonga hatrany avaratry Madagasikara ka hatrany atsimo indrindra ny tsinanana ary ny kandrefana ihany koa. Mafy ny lalana sotra Jesosy tena lalana tena sarotra nandehanan'ny Dada dia tena faly, hita mihitsy hoe tena meny Jesosy hery izy. Zay ny zava-dehibe. Andeha ho tantaraiko anao eto izany lalana ny diaviny izany hatrany ampitan-dranomasina any. Rehefa vita avokoa ireo asa teto amin'ny foibe Taninanandrano toy ny fanokanan'ny 4e étage ny volana febroary 2024 ary teo ihany koa ny fionamben'ny mpiandro sy ny mpiomana, dia nanomboka niazakazaka amin'izay Dada RANDRIANATOANDRO niaraka tamin'ireo ekipany ary natombony izany tamin'ny 17 volana aprily 2024 teo tamin'ny ady fototra tao amin'ny FPVM Atsapanana. Niverina any anatsimo indray izy ka nanao ny fanokanana tany amin'ny Toby Anja ny 12 volana May 2024 lasa teo. Fangaha misy petrapetrarany fa ny 12 volana May izany hoe herinandro monja taorianan'io fanokanana tany amin'ny Toby Anja io dia efa niatrika ny fanokanana ny katekomena voalohany indray izy teto amin'ny FPVM Taninanandrano Pandrana. Andro vitsy taorianan'izay dia efa niazakazaka nakany amin'ny tsinanan'ny Madagasikara indray izy niazo iny lalam-pirenena faharoa iny. Nankalaza ny 20 taona ny nampitandrina ny Pasteur Dada ao amin'ny FPVM fifankatiavana mangarivotra Tamatavy. Ary dia eninandro taorianan'izay indray dia efa nitodidonaka ty Antananarivo izy niaraka ny faly tamin'ny ry Dada Roby teny amin'ny FPVM manjaza maro lahy nankalazan'izany fa 70 taona n'izany ray aman-dreny izany. Hitantsika amin'izany fa tsy mampetrapetraka mihitsy ny ray aman-dreny Dada RANDRIANATOANDRO ary tena tiany mihitsy ny mamangy sy mijery ireo zanany rehetra mielipatrany. Ny volana Jona indray izy dia efa niatrika ny consécration pastorale ny Pasteur Neve tery amin'ny FPVM Sambaina Manjakandriny. Ary ny 12 volana Jona dia niazakazaka tany amin'ny Toby Tsinjoarivo tany Bongolava tany indray ny ray aman-drenitsika. Ny fahavitany izany lalana rehetrarehetra izany no ela dia efa indro manangasanga indray ny fivanianany hiazo an'ny France Europe izay efa tsy nitosidiany tao anatin'ny 5 taona izay vokatry ny
aretina coronavirus faly sy mibidakery ireo zanany ny mpitandranomasina fa hoavy dadanay ka ny fadimy ambe folo ny volana jona no niainga teto Tanindrazana izy niaraka tamin'ireo délégationna marobe iazo ny fiangonana ny France Europe anisan'izany tany Belgique tany Allemagne nanararoatra ihany koa nanao ny fanokanany ny 17 ny volana jolay isan-keritoam-pifoazana France Europe nitety fiangonana maro izy tamin'izany andro amanalina ihany koa no namahana an'ireo olana isan-karazany tao ny vahoaka an'Andriamanitra tao ihany koa ny fiangonana izay mila fampaherezana ary dia tena nahazo hery sy ny tombo aim-panahy ireo zanaka rehetra tany ampitan-dranomasina ny 20 ny volana aogositra kosa izy no nitodido niverina teto Madagasikara ary tsy mipetrapetraka ny 20 ka hatramin'ny 17 ny volana aogositra kosa indray izy dia niazakazaka ny atsimo miakandrefana iny sady mbola tsy nahita an'izany ale de baobab zany hono izy no anko nanao ny asan'Andriamanitra satria dia nankalaza ny 10 taona ny Pasteur vololony ao amin'ny FPVM Morondava faritra Menabe dia mba nanararoatra nakaina sy nakavakansa kosa aloha izy dia faly ringa izy dia niazo any maro voandray ny 7 ny volana septambra 2024 iny lalana miakandrefana iny no niazo avy hatrany any Mahajanga ny toerana izay ampitana hoe ny katsepy iazo ny lalana makany Namaki iny satria dia hatrany anaty vovoka rehetrarehetrany dia misy ihany koa ny zanaky ny FPVM ary dia fifaliana ho azy no mahita azy ireny ny 17 ny volana septambra no nanatanterahana ny consécration pastorale any Pasteur Fotoam-pivavahana ao amin'ny FPVM Marovato any Katsepy zany ary rehefa vita indray aloha zany avy nipitabaka teo Katsepy nakany Mahajanga nakany Katsepy dia efa tsy nipetraka indray ny 20 ka hatramin'ny 24 ny volana septambra fa namonjy ny isan-keritoam-pifoazana tany amin'ny Toby Ambatondrazaka ity angamba ny tonga amin'ilay fitenenana hoe tsy misy tany sotrony-drano intsony fa dia avy hatrany dia niazakazaka nakany amin'ny faritry didy FPVM Morafeno ziona navotana 510 kilometatra miala eo Ambatondrazaka zany tanàny zany nanao ny consécration pastorale ny Pasteur Iraka Rabearso Aja Alain na Pasteur Iraka Alain zany rehetrarehetra zany aloha tsara ho fantatsika fa tsy ny hélicoptère nandehanany na misy fiaramanidina manokana fa dia nandeha tamin'ny fiara 4x4 riny izy miaritra ny kitotona miaritra ny hafanana miaritra ihany koa ny mety fangatsiahana fa tsy mitsokady ny ray aman-dreny Dada RANDRIANATOANDRO lehilahy mahery mbola mitony tantara satria ny 9 ny volana oktobra dia namonjy ny isan-keritoam-pifoazana teny amin'ny Toby Ambodanerana namonjy indray ireo vahoaka analikisa izay niatrika an'izany teny amin'ny Toby izany ary dia tsapa fa eo akaiky ny mandrakariva Andriamanitra miasa rehetra izay nitanterahana dia nodiventiny avokoa ary indrindra izay rehetra nangatahana tao anatin'ny taona maro dia novalian'Andriamanitra ka dia nodiventiny ny rano natsakaina miaraka ny faly indray nandray ny statut d'église ny 17 ny volana oktobra teny amin'ny CCI Ivato amin'ny kafaliana tanteraka ary everitra fa amin'ny fanetretena ihany koa
miarabana ny fiangonana FPVM tonga amin'izao dingana lehibe izao. Ny fiangonana FPVM dia fiangonana lehibe eto Madagasikara manomboka izao. Toy izany dia manolotra fiarabana ho an'ny fiangonana FPVM ary mitsodrano mba avita ny adidy, satria matoa tanteraka zany rehetra zany dia mino sika fa misy adidy goavana apetraka Andriamanitra ho an'ity fiangonana ity eto amin'ity firenena ity. Rasondrina tompoko mankasitraka tompolahy makatelina tompofara. Ny toy zany ny ampitso ny 4 ny volana oktobra izay fanokanana ny fiangonana kanana vaovao itosy dia fifaliana foana ny miainany. Dia nanapa-kevitra ny anatanteraka ny programa eto Antananarivo sy ny manodidina indray aloha ny ray aman-dreny Dada RANDRIANATOANDRO dia nantanteraka ny consécration pastorale any Ralisola Andiasina teny amin'ny FPVM Fanasitranana cure Votovorona indray ny ray aman-dreny Dada RANDRIANATOANDRO Jean Joseph. Miarantsika nalala mondo fa 7 ny volana oktobra fa dia fahakalazany ny FPVM rehetra maneran-tany taminazahoana ny statut d'église ka dia niara-ny korana indray zany tsika tamin'izay fotoa izay miara-mihinana anandrano sy henakoso. Ny alarobia io zany hoe ny voalohan'ny volana novambra dia efa niatrika ny fanokanana katekomena indray ny ray aman-drenitsika Dada RANDRIANATOANDRO ary tsy vita amin'izany 3 andro taorianan'izay zany hoe ny 4 ny volana novambra dia fanokanana ny FPVM vavahadin'ny lanitra maro tampony samamy aparafaravolo Ambatondrazaka nandeha nanao tour du lac ny ray aman-dreny Dada RANDRIANATOANDRO. Tamin'izany rehetrarehetra zany no nanararotany ihany koa niady fototra ireo fiangonana toy tao amin'ny FPVM Andromba faritra loatra izay nitanterana tamin'ny 9 ny volana novambra lasa teo. Ary mbola tsy fara zany satria hiatsinanana indray ny ray aman-dreny rehefa vita ity fotoana mamitsika ity ka dia hiazo ny faritra tsinanana indray hanokana ny FPVM full point izay fiangonana natsangana ny sampany Kahitamina ary dia hiatrika ny fanokanana sy ny isan-keritoam-pivavahana indray izy FPVM Tamatavy. Zany rehetra zany no asa makadiry ny andry amin'ny ray aman-drenitsika tao anatin'ity taona ity koa dia tsy rariny loatra ve raha ny amin'ny androany sika haneho fitiavana, ny amin'ny androany sika hanolotra n'izay rehetra tsara indrindra ho an'izao ray aman-dreny izao ny mikely aina fatratra miazakazaka ho amin'izao fiangonana izao mivavaka ho antsika isan'andro isan'andro ihany koa. Alahelo ary andao isika rehetra hifandray tanana, hifankaty, hivavaka ho an'izao mosesy natsangan'i Jesosy ho an'ny FPVM izao. Ka ny 20 taona manaraka dia 20 taona mbola hiazakazahany ray aman-dreny Dada RANDRIANATOANDRO anatanteran'ireo asa maro be izay napetraka ny tompo eo aminy. Ko dia mahereza Dada, mivavaka ho anao zay ary tsy miala eo akaikinao mandrakariva. Ny fifalianao no fifalianay, ny ranomasonao no fahorianay, ny fahavalonao dia mba fahavalonay ihany koa e. Ndreto ny zanakao rehetra miaraka faly aminao amin'ity andro manandaza ity. Bizo be ho an'ny Dada RANDRIANATOANDRO Jean Joseph. Dia mba ho averinay aminao indray ilay teny manao hoe rehefa tsy maty zay zay indrindra Dada, courage Dada. Miavapano Dada RANDRIANATOANDRO Jean Joseph amin'izao alahadin'ny mpitandrina ity taona 2023 ity. Alahadin'ny mpitandrina miavaka tokoa, miavaka. Isa-taona ianao isaky miatrika ny alahadin'ny mpitandrina dia mby tonga ao an-tsaina foana ny anahoana indray ary ny statut d'église. Roviana ihany ny voaka, roviana ihany ny voaka. Fa ankehitriny kosa ianao miatrika an'izao alahadin'ny mpitandrina izao afaka ny tebiteby, afaka ny aia noho ny amin'ny famondrapon'i Jesosy Kristy tompo. Ny vala mivavaka ataona ny maro azo statut d'église.
milaminy na tsy avy manana fiadanako satria tonga amin'ny tanjona neritreretanao azy a ny fiangonana FPVM ary tsisy na vita amin'izany Dada raha tsy ianao reny ihany. Izany no iara-bako anao manokana androany tonga amin'izao fotoana lehibe zao tena hifaliana sy hidiarana an'Andriamanitra tokoa ary hitsodrano anao zay zanaka tia mpitandranomasina izay fiangonana rehetra izay fianakaviana rehetra amin'izao lalana vaovao hitondran'i Jesosy ny FPVM zao sy hisoranao zao. Be dia be ny olona mitsiritranao Dada amin'ny hery sy ny fahasalamana anananao mitety vohitra sy tanàna firenena samihafa tsy reraka tsy sasatra mandeha ampifaliana amin'ny mpiadanam-po satria mibanjina ilay Andriamanitra ianao sy Jesosy Kristy ilay tompony fononao ilay fananaovanao fanekena ary ilay mbola manao fanekena aminao fa tsy andao anao mandritry ny andro fiainanao dia mahireza Dada mahireza razoky amin'izao lalana hitondran'Andriamanitra anao sy ny fiangonana vaovao zao eto an-damosinao mandraka rivo izay mivavaka ho anao tsy manadino anao ary ho tanteraka aminao ny teniny Isaia mpaminany manao hoe fa izay miandry ny Jehovah kosa dia mandao soa ery elatra ny akarany tahaka ny voro-maniry hiazakazaka izy nefa tsy ho sasatra andeha izy nefa tsy ho reraka. Mahireza razoky fitao ny asanao mandra-pikimpony ny masonao Jesosy mitantana anao fa efa manomana n'ilay tsara ravitra ho anao izy ary tsy ho anao ihany fa ho anay rehetra ho tsika rehetra izay mitana ny finoanao sy manaraka ny finoanao. Mahireza dia manaova fety zavatra misaotra Jesosy misaotra. Arabainao ani ori dadama dinai salirizai numeni tuvanau yarapalianda insa Utayinanye yanao nadimafi yasanao maireza dado saimanu ananao sachitena tinai yanao Tiaka mafipetseka rehetra taovy mafy be mihitsy a nahita izay lalana nandeana ny tady izay. Ohatrany tsy valopolo taona Dada e? Zany sady zany e? Tena tanora Dada. Isorana be da be a ireo ao anatin'ny tompona andraikitry ny serasera ato anatin'ny fitandremana Taninanandrano nanatanteraka an'ireny orona tsara no jerentsika teo reny misaotra anazy tika tonga ny fotoana kehitriny a andao toana ny Dada mbola nao asa be sady zany efa nitoanana ambavaka izy teo a andao ataotsika zay azotsika atao rehetrarehetra mbola noanatsika anazy a andehanany asakasaka anao ny asan'Andriamanitra ny any amin'ny faritra any a rehefa mandeha any Dada misy fotoana mahita kely any ara nahitatsika teo fa fanomanana be ny any
ary raha ohatra ianao zao no fotoana amin'ny propagande fa raha hoe ho avy zany dady tsy miteny ny fitsenanan'ireny ny fitsenan'ny olona sy ny fitiavan'ny olona any amin'ny faritrany a hitsenany zao ray aman-drenitsika izao hoe tongo dada mba ty afo le any amin'ny faritra eny mamorona ny tsy misy ozy izy rendray ny fitenenana tsy sanatria hoe forcena fa ny tiako ampitaina amintsika dia hoe le fitiavana ngeta be any anatin'ireo vahoakan'Andriamanitra ireo tonga any anatin'ny vahoaka tsirairay avy zany hoe fitiavana nampitainy dady zany dia le valom-papena nomendreo vahoakan'Andriamanitra ireo a rehefa tonga any dady amin'ny fomba maro samihafa noentin'izy ireo a anehoanan'izany makasitraka n'izy ireo tsika makasitraka koa ny fianakaviana ray manontolo izay tonga manalika eto ndray tapo amin'ny dady nanaiky amin'izany lalana rehetra andanany dady zany fa tsy mba sary-piaro ny fianakaviana sy ny ankohonana ny zanaka aman-jafony fa rehefa andeha dada dia lazy dada fa tsy mba misy tsika nare midongo amin'ny janona aloha fa aiza koa ianao dia andeha foana fa le tokantrano le zao na fivori-pianakaviana ve tsy hoatriana na zao zao fa tsy mba zany a misy zanaka manjafy ny dada sy ny fianakaviany a na ame atsika malalaka mba te afo ireo isoratsika e makasitraka anareo ka dia amalipabena zany zay zao dada anolotra tamin'ny herin'ny androany ny fanetanana teto dia ny hoe eto amin'inona moa izy eto mafy be entina amin'inona ento amin'ny sobika mihitsy izy fa mila toana ny dada fa rehefa tsy toana ny dada dia reraka koa tsika ndao tsika noana ny dada fa nitoanana mambavaka izy teo mifandaminana nataondray aman-dreny tao amin'ny baofobe fa tsika tsirairay avy ankehitriny andao anolotra araka izay vokatry ny fotsika fa niteny ny dada foana dia ny hoe zay tena vokatry ny fona ny tanterao ka ndao toanana e amena daholo zay any amintsika any e androainy androany ko maninona moa raha ray ao anatin'ny 2 ndao omena ny dada tsy maninona zany dia ndao atolotritsika ao anazy a ao anatin'ny fanatitra faharoa sy ny procession a atolotritsika manontolo a ho an'ray aman-drenitsika anomanana anazy a ao anatin'izao alahadin'ny mpitandrina izao ho tantserahantsika aloha ny fanatitra voalohany a sy ny fanatitra faharoa izay manome ampivaliana no ankasitrahana indrindra ao anatin'izany a dia anatanteraka ny hira ny zanatsika mialohan'izay a ny tomobile kia 557812 a dia mba akisaka tompoko a famipahana vavahady tsika mialoha ny petrahan'ny tomobile tsika raha mba mety dia miangavy a mba jerentsika raha misy vavahady a na misy toerana mety ivoahan'ny olona ka misakana misaotra tompoko izay manome ampifaliana no ankasitrahana indrindra Yeah.
dia faly marabantsika rehetra vahoaka an'Andriamanitra amin'izao alahady izao ary miarabanao manokana dada amin'izao andronao izao ho toa aminao mandrakarivany tenin'Andriamanitra hoe tahaka ny ombako amin'ny sesiny mbola ombako anao ihany koa dia hoe ela velona ianao dada. Dia toy izao indray andra raha eto amin'ny fiangonantsika ny vaky tenitsika ny alahady dia ao amin'ny Isaia 4 avy amin'ny fitandremana ilazana ny mpiomana rehetra izay nanao dindingy mikasa ny atokana any amin'ny tobo-toamasina ny 4/5/20 novambra ho avy izao fa efa nivoaka ny valim-bavaka ho an'ireo mpiomana ny kena ka ny alatsinainy 9 novambra amin'ny 12 teo 12 ora ny fidirana ho an'ny mpianatra. Ny alahady 7 novambra ho avy izao tontolo andro ny fanateram-bokatra ho an'ny fifoazana ko dia ny akanjo fotsy daholo no tema ny mpiandry rehetra manao akanjo masina daholo hatramin'ny iraka rehetra ka tsy misy miala eo mihitsy isika ny tapakandro maraina hoy ny tompon'andraikitra. Avy amin'ny SMK sampana miaramila ny Kristy na ny SLK teo aloha fanokafana ny 10 taonan'izy ireo dia anatanteraka hetsika lehibe ho fideranan'Andriamanitra izy ireo izay atao amin'ny Palais des Sports ny sabotsy 20 novambra 2020 izay mitondra aloha hevitra hoe tsy maintsy misandratra Jesosy iarahany amin'ny SMK rehetra Joseph Dafy TJC Naina Riri Ralaliva AJC Dida sy Tahiny. Ny tapakila dia efa azonao jifaina ao amin'ny hektara 4 tapaka super muzika Analakely ary eto amin'ny fiangonantsika ary amin'ny androny fampisehoana isy ihany koa ny fisariana izay azahoana moto scooter sy loka samihafa. Ny vavahady dia misokatra amin'ny fitora maraina. Avy amin'ny sampana tanora zokiny ny sampana tanora zokiny dia anatanteraka ny alahadin'ny mpitandrina Rakotondrasoa Marcelin Robert mianakavy ny alahady 7 novambra amin'ny 10 ora maraina izay ho tanterahana ao amin'ny riana faharoa eto amin'ny fiangonantsika ho fitrotroanam-bavaka sy ho fanohanana azy ireo. Avy amin'ny fiangonana sy ny mpitandrina avy amin'ny FPVM ambolo dia miantso ny zanakam-pielezana rehetra sy ny manodidina amin'ny reto faritra reto Antsahamaro Amboniadana Novobe Antanety be Ankafitra Ambary be Ambolo mba ho tonga hiara-iombom-bavaka ny alahady 7 novambra amin'ny 7 ora malaina ao amin'ny Kotisy Ambodivona efitra ambony riana tarihan'ny Pasteur Mamsoa Andriamanalina. Isy ihany koa ny fiaraha-misakafo amin'ny fotoana io ka samy mitondra vary masaka sy fitaovam-pihinanana fanoloka no hiatoan'ny fiangonana. Avy amin'ny fitandremana antsoina ireo ankizy rehetra tianao arbre de Noël ny 15 Desambra mba ho tonga hianatra izany ny sabotsy 20 Novambra manomboka amin'ny ray olatolakandro ao amin'ny riana voalohany. Marihana fa isaky ny sabotsy ny alahady ihany no hianarantsika izany. Ko dia antsoina ny mpampianatra na ndray aman-dreny afaka mampianatra izany mba ho tonga amin'ireo fotoana ireo. Avy amin'ny fitandremana ihany ho voninahitr'Andriamanitra dia fifaliana ao anay Pasteur iraka Dada RANDRIANATOANDRO Jean Joseph fitompanorona ny FPVM maneran-tany ny komity ny jobily 20 taona sampana Gaetamina sy ny odaparitra Thomas Navaratra broso ny fiangonana FPVM azoina famonjena full point no manasanareo amin'ny fitokanana trano fiangonana FPVM azoina famonjena full point izay ho tanterahana ny sabotsy 20 Novambra 2020 manomboka amin'ny 7 ora maraina. Raha vitany any amin'ny première dia mba piretina ny jiro ya ary satria efa vita ny rakitra voalohany sy faharoa dia ireo samy processiontsika dia angelotsika hitsangana hideran'Andriamanitra kalazan'ny tompo feny fiderananao zay ataotsika izany ira izany mialohany anatanterantsika ny procession.
sika feno figarananao tokoa izay jesosy satria tsarona dia tsaronay fa teo anilana mandrakariva ianao mbola mitatana sy mivindona anay mbola manome tombonahro sy tanjaka anay ary indrindra koa mbola mijerena ny fiainanay tsiraray avy manokana notahinao miasa mandrara sy ny fivelomana notahinao ny vady manjanaka sy ny akonana ary indrindra koa mbola meno hery sy tanjaka fahasalamany zao ray aman-dreny zao mbola ahafahany manompanao mbola ahafahany mideranao ao anatin'ny sehitry ny FPVM jesosy malalo anao tanteraka an'izao procession zao zay androany no zany fahasoavana zay nomeno anay zany mba entinay anoanina jesosy an'izao ray aman-dreny zao miangatanay aminao ianao ny asa ao anatin'izany mba ho voninahitra ao ary mirapiratany fahasoavana sy ny famoramponao dia misaotra indrindra jesosy atolotra anao midera sy niajary voninahitra efa nao trano talozany kamaranao mandraka zay misaotra jesosy amen voninahitra ny ao an'andriamanitra ireo ihany halleluia masina jehova tompony maro eritry ny voninahitra rehetra dia mipetraka sika dia ny diakona amin'izay mitarika atsika ao anatin'ny procession zay ataotsika ho fanoanana nyzao ray aman-drentsika zao dia hotoizana ny famakina ny raharaha ireto kosa zanaky ny fiangonana izay rosona amin'ny fanorenana tokantrano Andriamatura Kotonana Jean Baptiste de la Salle, Pasteur Rawel Mirina Elsoudoret, Ramatura Soa Mirina Masy Andany, Andriamatura Randrianatoandro Mirieri, Ramatura Xavier Sousouliana, Andriamatura Rina Antoine, Ramatura Solo Arsolo Lucie Ankilany, dia faly manasanareo anatrika ny fanamasinana ny fanambadian'ny zavy ny zanany, Rakotonana Aromamiana Patrick sy Randrianatoandro Krisna, faneva izay atao eto amin'ny fiangonantsika ny asabotsy 20 novambra amin'ny 12 ora maraina. Raha misy mahita sy mamety ny fanamasinana izany fanambadiana izany dia aoka izy anatona ny tompona andraikitra filazana manjoa. Amin'ny fotoana sy fanantenana fitsanganan'ny tenany maty no ampananondrenesana anareo ny fodimandry nreto mpanompo ny manaraka ireto. Raha safindrazay Marie Louise Piandry vadina velan'ny tompoklary Andriamaefa Frédéric dia nodimandry rehefa nivahiny 20 taona teto antany hoy ny zanany sy lotena Andriana Tenanareny sy Pasteur volomboahirana avy amin'ny FPVM Menabe nizaviny ny fianakaviana manontolo ny nofony dia efa voalevina teny amin'ny fahasandrazany atapina ambomalaza. Ravelo Songe Anina Voahirana dia nodimandry ny alahady 20 oktobra tany Marsay rehefa nivahiny 70 taona teto antany hoy ny zanany sy lotenany Pasteur Ravelo Songe Herman sy Saoira Joseline nizaviny ny safiaviny fianakaviana manontolo ny FPVM Argenteuil. Ny nofony dia efa voalevina ny 4 novambra tamin'ny fiangonana FJKM Isoavina Viavosana talohana metrana azy tao amin'ny fahasandrazany tao Isoavina ihany. Rasoana andrasana Aimé Jeanne dia natsonondray ody any aminy ny 10 novambra rehefa nivahiny 70 taona teto antany hoy zanany ny fianakaviana manontolo ny nofony dia efa voalevina tao amin'ny fahasandrazany tao Manandrina Avaradrano. Ny fianakaviana dia namela fararakitra 100 000 francs. Rasoary Malala Christine mpiandry promotion fanavotana dia natsonondray ody any aminy rehefa feno 20 taona ny asabotsy 20 novambra hoy ny vadiny zanany fianakaviana manontolo ny nofony dia hiala ao an-tranony ny apitso alatsinainy 10 novambra amin'ny roratolakandro ary hoentina eto amin'ny fiangonantsika alohan'ny ametrahana azy ao amin'ny fahasandrazany Atandrokomby Atsahamaina. Fisaorana ny vady sy ny zanany aman-javina ireo fianakaviana manontolo dia maneho fisaorana sy fankasitrahana feno antsika tapaka sy havana ary fianakaviana mitondra fampiononana ao anay tamin'ny fahalasandra zavy ary vononana Victorine. Andriamanitra manakare-pahasoavana ny amalifity anareo. Ny vady
anatiny izany ny zakona rehefa fianakaviana manontolo sy no tena andramatora sa manvolona herimina mpandray eto amin'ny fiangonantsika dia maneho fisaorana feno fankasitrahana ho anareo rehetra tonga ny tododo nampahery sy nampitraka ny fianakaviana no vodimandriny ava-malalany razaka manatsoa Dieudonné Andriamanitra manakarepasoavana ny amaly vidianareo ny fianakaviana dia namela fararakitra 20,000 ariary. Ny zavy izany zavokely dia maneho fisaorana tamin'ny fitodidodonareo tamin'ny nalasandreny malalany Rahalomanga Hélène Andriamanitra manakarepasoavana ny ombanareo. Dia toy izay indray andro raha teto amin'ny fiangonantsika voninahitra dia ho an'Andriamanitra irery ihany. ho amintsika rena ny fahasoavana sy ny fiadananandro amin'Andriamanitra iray sy Jesosy Kristy tompo dia falina raha abatsika rehetra amin'izao andro lehibe fiarabana ny ray aman-dreny izao hitahin'Andriamanitra ny izy antosany aby dia manandraikitra izay napetraka ny tompo aminy koa dia tonga amin'ny fotoana famakina andrety voady sy fijoroana vavolombelontsika vokatra anankiray lehibe izay mety nyzao ray aman-dreny izao dia vakina amin'ny anaran'i Jesosy izy reto. Ho an'ny dada malala miarahaba dada tratro zao alahady natokana ho anao izao dia tianay be anao ary dia hitrotro ambavaka anao mandrakariva izay bizo be mamy dada hoe ny zanakao dia nanolotra vola izy roa alina ariary miarahaba ny dada RANDRIANATOANDRO amin'izao alahady ny mpitandrina izao ka dia manolotra vola izay 1,500,000 francs ho azy na 300,000 ariary fiarabana ny dada malalanay sy ho amin'ny bebe any amin'ny bebe avy any Vangaindrano dia manolotra vola 10,000 sy 1 alina ariary. Misaotranao izay Jesosy no nitsoa rehetra izay nomenao anay tamin'iny herinandro lasa iny ary dia mangataka vavaka sy fahendrena ho an'ny zanakay izay manolotra vola 9,000 ariary ho amin'ny Pasteur amin'izao alahady ny mpitandrina izao ampahafolo-karena 1 alina ariary mangataka ny hira Jesosy mpitarika endry raha azo atao tompoko dia fanatim-pisaonana ho voninahitr'Andriamanitra vola 1 alina ariary ho an'ny dada RJC dia raina Jesosy fa nohon'ny fitantananao anay efa menaka kely dia manolotra ny ampahafolo ny izahay tao amin'ny herinandro lasa iny vola 1 alina ariary atolotra anaovana ny asan'Andriamanitra. Misaotranao zay Jesosy tamin'ny valimbavaka rehetra izay nomenao anay sy ny ankohonanay rehetra dia misaotra anao zay dada tamin'ny teny rehetra izay nataonao taminay ary dia nandeha nakany amin'ny Toby Karinarivo kartieranana taorian'izay dia niseo daholo ny voninahitr'Andriamanitra taminay dia mangataka vavaka mba hitahin'Andriamanitra ny tsenanay manolotra vola 2 alina ariary ho an'ny dada RANDRIANATOANDRO ampahafolo-karena anaovana ny rakim-panorenana izay voalaza ao amin'ny Salamo 89 andiny voalohany dia mifona aminao zay Jesosy nohon'ny tsy fanatanterahana ny voady izay tsy vitanay ary dia apetraka hoe mandrakariva ampelantananao ny fiainanay manolotra vola 10 alina ariary ny tsinjara toy izao ny 3 alina ariary ho an'ny dada RJC ny 10,000 ariary voninkazo ny altara 10,000 ariary kosa ho an'ny mahantra mangataka vavaka avy amin'ny dada ho anay mianakavy kely fitambaran'izany 10 alina ariary ampahafolo-karena misaotranao Jesosy noho ny fatateraka somatsara ny zavatra rehetra izay nangatahako taminao vola 1 alina ariary ho an'ny dada RJC rakim-pisaorana misaotra indrindra Jesosy ny amin'ny tombon'andro lehibe izay nataony an'ny dada ary dia manolotra vola 2 alina ariary zay ho an'ny dada Jesosy ane omba sy anome hery-tanjaka anao ary fahasalamanao anao ry dada ho an'ny dada malalanay vola 100,000 francs na 2 alina ariary rakim-pisaorana misaotranao zay Jesosy malala fa dia teraka somatsara ny zanako na dia nandalo fahasarotana ary izy koa dia manolotra rakim-pisaorana zay ho an'ny dada RANDRIANATOANDRO vola 100,000 francs voninahitrany ho an'Andriamanitra irery any ho an'ny dada RANDRIANATOANDRO vola 2 alina ariary ho an'izao alahady ny mpitandrina izao avy amin'ny fianakaviana zay misoratra anarana avy any Allemagne rakim-pisaorana vola 10,000 ariary
jesosy ao nisotranao izay fa dia mbola notahinao tamin'ny asa fivelomako ka dia nahazo tany anaovana ny trano izay iny misy vola kely ray alina ariary mena ny dada randrianatoandro amin'izao alahadin'ny mpitandrina izao miarabanao zay jesosy tamin'ny tsingeerinandro lava izay miainanay dia mbola niarahanay tamin'ny dada randrianatoandro dia tahiry jesosy izy ary dia mangataka fa vita ny taratasin'ny tany mba ho vita ny taratasin'ny tany any amin'ny tribunal sy ho amin'ny topo nolotra vola ray alina ariary misotranao zay jesosy indrindrindrindra izay telo mianaka fa dia nomenao an'ny dada randrianatoandro nahafahanay ny fandray sy ny aino ny afatrao ka dia indro manolotra vola 10,000 ariary fanomezana ho azy amin'izao alahadin'ny mpitandrina zao avy aminay telo mianaka izany misaotra jesosy tamin'ity ampahankely zay nomenao anay tamin'ny volana teo 10,000 ariary ho an'ny dada ary frais hoentiny mandehandeha anaovana miasan'andriamanitra dia misaotra indrina jesosy manolotra vola 10,000 ariary misaotra jesosy fa dia voatokana mpiandro somatsara i finaritra ary dia mangataka aminao jesosy mba ho tafita amin'ny fianarana izy manolotra vola 10,000 ariary ho an'ny dada erzy arabaina ianao anery dada misaotranao zay jesosy raha mbola afaka manolotra indray ny ampafolo ny karamako amin'ity volana ity misaotra fa dia feno fahasoavana zay nomenao anay ary dia apetraka ampelantananao mandrakariva ny fiainanay manolotra vola 4 alina ariary mitsinjara toy izao 2 alina ariary ho an'ny dada erzy 2 alina ariary kosa ho an'ny ankizy sahirana ty dia nofy ho atolotra ny dady zany dia rehefa avy eo izy milaza izany vola 2,000 ariary ho an'ny toby ambodaniarana 10,000 ariary ho an'ny noho ny fahatsapana ny fahasoavana zay natao dia nanoratra taratasy izy ho an'ny dada ka dia nanoratra nanome vola 2,000 ariary efa natolotra ny dada izany ampafolo ny avy amin'ny ofatrano 1,000 alina ariary atolotra ho an'ny dada ny 3,000 ariary ary ny 1,000 alina ariary kosa atolotra ho an'ny toby ambodaniarana misaorany jehovah ry fanahy ko ary zay rehetra atao anatiko misaorana ranomasina manolotra vola 2 hetsy ariary ho an'ny dada RGJ miarabanao zay dada RGJ amin'izao andronao izao jesosy tahio dadana io mba ho feno mba ho feno hery sy tanjaka mandrakariva izy ary me fahasalamana azy ianao avita ny farany zay ela indrindra eto amin'ny FPVM dia misaotra manolotra vola izy 9,000 ariary ho an'ny dada RGJ tena faly koa zay jesosy na mifahasoavam-be zay nomenao anay isaorana anay avokoa ianao amin'ny fampianarana sy ny torolalana rehetra nataonao anay nampitondrainao tamin'ny dada ifonaka aminao jesosy raha misy zavatra nampalahelo anao nataoko manolotra vola izy 7,700 ariary ty koa dia nofy efa natolotra ny dada misaotranao zay jesosy fa dia nomenao tompon'andro lava ka nahatratra fa 7,20 taonako ary dia apetraka ampelantananao mandrakariva ny fianarana rehetra ny fiainanay rehetra ary dia mangataka mba hitombo fahendrena mandrakariva sy fahasalamana manolotra vola 10,000 ariary ho solom-boninkazo ho an'ny altara misaotranao zay jesosy ny amin'ny zavatra rehetra zay nataonao taminay mangataka aminao jesosy mba ho tanteraka mandrakariva ny fanindrinay ty misy vola kely tompo atolotra eo anao 10,000 ariary atolotra ho an'ny dada noho ny alahadin'ny mpitandrina vola ray alina ariary misaotra indrina jesosy fa teraka taminay tokoa ny teninao manao hoe ny any israely mpanompony any izy fa nahatsiaro ny famindrapony misaotra indrina jesosy fa dia tanteraka taminay ny teninao ary dia mangataka ao jesosy mba homenao fahendrena mandrakariva mba hoentiko manompo anao manolotra vola izy 10,000 ariary atolotra ho an'ny dada randrianatoandro dia avy amin'ny Palestina avy any Morondava ho atolotra ho an'ny dada vola 9 alina ariary misaotranao zay jesosy ny tantananao ny fiainanay ary dia navitako indray ny fianarako iny jesosy misy ampafolony zay nomenao anay vola 500 sy 10,000 ariary ampafolo karena ary 500 ariary kosa ho an'ny dada ny fitambaran'izany 500 sy ray alina ariary
voninahitra ho an'andriamanitra irery any misaotra indrindra jesosy ao fa dia mbola notahinao mandrakariva amin'ny fiainanay a jesosy ao mba vanginy vady aman-janako mba hivavaka ary dia indro za manolotra ny ampafolony tamin'izay nononao anay vola 5,000 ariary ho an'ny dada randrianatoandro misaotranao zay jesosy tamin'ny fitahina zay nomenao anay a jesosy ao mba omeo a jesosy mbeo asa jesosy ny zanako ary dia manolotra vola 5,000 ariary ho an'ny dada randrianatoandro misaotranao zay jesosy a no fitahinao anay a ary dia eto ambavaka mandrakariva ary dada ny fiainanay dia ny fitahina sy ny fahasoavana zay tsy tapaka nomenao anay isan'andro ity indray zay manolotra ny ampahafolony a atolotra ho an'ny dada vola 2,000 ariary dia raina mandrakizay any ny anaranao masina indro indray jesosy a ny ampahany tamin'tsy ampahafolo karena ho an'ny dada randrianatoandro vola 2,000 ariary voady masina misaotra jesosy fa dia notahinao ny no taterahanao taminay ny teninao tao amin'ny Jaona 8:36 tena makasitraka indrindra jesosy ary dia apetraka eo ampelantananao mandrakariva izao firenena izao mba hotahinao ary dia matolotra anao a jesosy a hiaraka aminay foana ianao manolotra vola izy a 10 hetsy ariary ka dia tsinjara toy izao ny 3 hetsy ariary ho an'ny dada randrianatoandro 2 hetsy ariary kosa ho an'ny mpitandrina any ambanivohitra misaotra jesosy ao fa dia tena tianay be ianao misaotra jesosy a nony fitahina marobe zay natolotra anay tamin'ny herinandro iny ka dia manolotra vola 2,000 ariary anapina ny mahantra eto amin'ny fiangonana misaotra betsaka jesosy eo tamin'ny fitiavanao anay a ary dia misaotra indrindra jesosy ny amin'ny zanako vavy a velona trapamonjena no ny fanondraponao ary dia misaotra indrindra no tahinao ny zanako ary dia manolotra vola voady masina 5,000 ariary ho an'ny dada randrianatoandro tsy misy soratra 2,000 ariary misaotra indrindra jesosy a fa ianao sady mpanoty tsara ianao a no ny amin'ny fiainanay foana misaotra indrindra jesosy tamin'ny famindrapoa mangataka vavaka ho amin'ny fahendren'ny ankizy ny amin'ny fianaran'ny ankizy ny amin'ny asa sy ny fahasalamana manolotra vola 2,000 ariary ho an'ny dada randrianatoandro misaotra indrindra jesosy fa dia nataonao afaka concours ny gestion tany akatso somatsara ary tena ianao tokoa jesosy no mitantanay ary akiniko mandrakariva eo ampelantananao jesosy mitoy amin'ny fianarana zay ataoko sy ny fanondrina manolotra vola 10,000 ariary ho an'ny dada RJJ mifona aminao a jesosy raha izao indray voanatateraka ny ampahafolo karena ka dia raiso no indrafonao jesosy a fa dia indro manolotra indray a no indrafonao manolotra ny ampahany ho anao izay atolotra ho an'ny dada ity a jesosy kristy tomponay ary dia amarino aminay mandrakariva ny teninao manao hoe angataka ao jesosy a dia ho vita ny tranonay dia manolotra vola izy a 400 sy 3,000 ariary misaotra indrindra jesosy fa dia mbola afaka manome ny ampahafolo ny vola zay azoko indray zaho ary dia mametraka amin'ny fiainany telo mianaka eo ampelantananao mandrakariva manolotra vola izy a 700 sy 1,000 sy 2,000 ariary ka ny 5,000 ariary ho an'ny dada RJJ ka ny 700 sy 8,000 sy 1,000 ariary kosa anaovana ny asan'andriamanitra ity indray jesosy ny ampahafolony izay nomenao anay a vola 7,000 sy 1,000 ariary ho fanaty mpisaorana ho anao ho fisaorana sy fankasitrahana an jesosy kristy a dia misaotra jesosy a manolotra vola 2,000 ariary zay a atolotra ho an'ny dada randrianatoandro Jean Joseph misaotra indrindra jesosy ao ka dia mahereza ary dada mba mangataka vavaka mba hahita ny fivelomana mba hahita asany koa misaotra indrindra jesosy ao manolotra vola 2,000 ariary farany voninahitra anao ho an'andriamanitra irery any misaotra indrindra jesosy fa raha ianao tokoa no miasa tsy misy mahasakana izany misaotra indrindra jesosy ao niny ny alehibeany fitiavanao anay a nafahana nandray ny boursa omaly jesosy a mbola mangataka aminao mandrakariva ao ny zanakao a ho amin'ny boursa 2+2 ary dia manoy a ny fianarana en Chine ary dia mangataka aminao zay jesosy a mba ombanay mandrakariva manolotra vola 10,000 ariary mitsinjara toy izao ny 2,000 ariary ho an'ny mahantra ny 2,000 ariary ho an'ny tranon'andriamanitra ny 1,000 ariary kosa ho an'ny école fihotazantsoa fitambaran'izany 10,000 ariary farany ny mikasika ny anniversaire dia ho alefa any amin'ny radio amin'ny alatsina izao ka dia aoka atsika mba samy anaraka izany ny tompona andraikitra dia manao siny izany samy hotahim'andriamanitra isika rehetra zany dia midika riavana fa dia mamaly vavaka tokoa andriamanitra noho ny
fanomezany zao ray aman-dreny zao ka dia nampitompo finoanatsika ka dia ireto no isan'ny voady zay nataontsika tamin'izao fotoam-pivavahana izao tato amin'ny réseaux sociaux dia 51 tao amin'ny riana voalohany 37 ny riana faharoa 15 ny riana fahaefatra kosa 9 fitambaran'izany dia 20 amin'ny zato na 112 voninahitany ho an'Andriamanitra irery ihany. Amen. eny ry havana malala rehetra amin'ny tompo dia mbola isaorantsika n'Andriamanitra ny zavatra rehetra izay fataontsika. Mbola mpanatanterahana zany procession any Dada RANDRIANATOANDRO zany tady teo ry havana fa ny zavatra ataonao amin'ny oranga io oneran'Andriamanitra avy zato eny ary tsy manapataperana dia mahereza indrindra tomko nisy nangataka teo mbola ireo hoe Jesosy mpitarika endry ianao satria mbola tsy vita moa le procession dia ho ataontsika zany era zany iarahantsika miretona Jesosy mpitarika endry ianao tantano reny dianay ataontsika zany iray zany. Jesosy mpitarika endry ianao tantanona medianay mba tsy hosola fakandanana savereza fanefanydepolite azanay mamela maneja aroferitokony famarina fontseza Jesu toroty ampiompianary toroty ampiwampianarizany tokotoko aneteninao mba hofiarovana mafiwana evagolesotamena fanefanedefoteazana mamela maneja aroferitokony famarina fontseza Jesu zaroviarikio ambasaioane fafangalovana tetanety koakambatsihovarinane samperinelanitrary fanefanedefone eazana amela maneja aroferitokony famarina fontseza Jesu fanay masina mpanava fanay masina panavao idenare atsakamenay ampianatrana efeaina epetra tsy tsaraka fanefanyefony eazana amela maneja aroferitokony famarina fontseza Jesu. Eny ry havana malala tsika moa zany araka ny teny teo zany dia mandeha io tady io tsisy tany tsy aleny io dia varina fotsiny manaraka ny zavatra rehetra miankatantsika amin'ny Jesosy dia mbola omeny hery izy tanjaka fahasalamana mahereza tsika Dada fa ao Jesosy tsy nahafoy ianao hatramin'izay ary mandraka ankehitriny mitazona amin'ny tanakavana amin'ny fahamarinany aminao izy mahereza Dada malala. Manaraka an'izany mbola atozytsika ihany anao irakiraitsika ataontsika ny hira hoe matoky ao tompo azoko ny teninao ataontsika andiny voalohany matoky ao tompo azoko ny teninao
teny soa mahafaly anlangamba ny créany izy io matoky aotompo azokony tenena teny soa mafaly tenia fiamina matoky aotompo azokony tenina mafaly raha mety ajarina kely nira satria mbola manana fotoana kely tsika mandrapavita ny sampana ny position dia ovakina vetivety reto anniversaire ireto ho atsika rehetra izay nanolotra ny tononkalo ho an'ny dada dia voaray daholo reny dia efa atolotra ho an'ny dada ireo manana anniversaire androany vakina amin'ny anaran'i jesosy andriamatoa sy ramatoa isany rakoto nandrasana avitra nomena 12 taona rajosva debora hortense rabetrano tsiaro mendrika andria mialy arjona mbininjaka tinasoa romeo sy lananirina anniversaire any mariage raha manoary soma tsy fiajanana raha nay voary manana tahiry ny aina raha noely ary vao endritia raha noely ary vao sitraka sy sofia 10 taonany mariage andria misaina tsy hoarana raha marson ny voarisoa andro nandrasana fandresena adiel raha faly manarivo arinjaka raha andria morana tolotsy ny avo andria nay volony aina malanto vololona raha zaka nanahary voahirany aina raha kotrinay vo henri nomenjanahary fahasoavana fifaliana ary raha kotrinanahary lala ima reo ireo roapolo mianadamianaka tompony anniversaire androany dia dada no anao amin'ny famaranana ivavaka ho azy ireo re havana rehetra amin'ny malala ho amin'ny tompo mpiara-miangona mpiara-miasakasaka mpiara-mivavaka faly ny mahafala indrindra dia mbola tsy nisy alahadin'ny mpitandrina malaza ohatra zany natao dia ny Taninandrano ho an'ny Dada misaotra tompoko ary satria efa fiangonana ndehibe zao tsika dia manana sata manokantsika hitondrana amin'ny fiangonantsika ka dia be nefa navita fiangonana tsy araka daty zany be mito consécration tsy araka daty zany ka dia nanapa-kevitra zay birofobe fa manana fijery manokana zarazaraina ny asa manomboka zao ranona sy ranona manokana any amanina ranona sy ranona manokana fiangonana any amanina ao amin'ny birofobe ao ny 3FM ary ao ny présidentiel daly rehetra manera ranonosy dia fa nahazo nyzany baiko zany daolo fa tsy faraky dada daoly faharoa mifona aminareo raha ondraka nisy fotoana zay tena tsy naheto fantatro mihitsy ny alahelo ary za koa raha malahelo nefa dia zao hono tenin'olona rehetrarehetra tsy eto Taninanandrano any fa hatrany ampitan-dranomasina ny hoe dada tsy anarerereny eo za dada fa valomba oty aminay dia mampalahelo daholo mieritreritra n'izany dia nanozy azo natao nitsidina zany nandritra ny taona
fona minora mampalahilanareo zany fa am'izao manaraka izao kosa za milo fa anana fotoana am'izay dada ipetrahana eto fa de alahady zao a efa manokana fiangonana ny heriny iny a fanokanana mpiandry de ao arinan'izay a de makanona réunion kely alahady anakiroa dada de tapitra ka zay angamba ohatrany hoe mbefa nizarazarana samy manana azy daholo de tapitra am'izay ny taona vaovao a de afa am'izay ny fijeritsika fa tsy dada rery ary tsy no miasa fa mpiara-miasa amin'ny dada daholo reo ary mbola nafinaritra amin'ny mpiara-miasa hatram'izao firaisapo firaisakina fikakatiafana ka izay ny teneniko zany aminareo hoe zay mahiray ny FPVM zay ny zava-dehibe zay a zarazaraina miasa bebebe ny afaka miasa dodododona misotra anareo a am'izany rehetrarehetra zany be dehibe koa ny nofiatra ianareo zay manofo hoe misy zavatra tsy misy dikany nefa lazaina ty zafady indrindra misy te ny anakiray nanao hoe mpianatra médecine ny taona fahatelo izy ozy a dia nanao médecine satria zay mifinofinofitra zay ny tiako zao anefa dia manao stazana amin'ny hôpitaly anakiray nefa tamin'ity taona ity de hitako hoe tsy tiako indray lay izy teny any mahatonga teny fe anontany am' Jesosy foana ho aza manao ny tenanao endry arao zay lazainy dana manontany azy de manontany am'izay anao hoe finona Jesosy a mitidiko tianao a ataoko zany resaka momba ny fianarana na miasa zay ataonao na ny vady misy be dehibe ato manontany an'izany tsy maintsy manontany an' Jesosy hoe fa sahirana ane ianao hoe raha nafatrafatra nareo mihitsiny a tandremo makavady akoatra na FPVM tsy mitehaka nareo tsy manana olana anako nareo de mangina manao zay dany mikibony sy sitrako ny fony izy dada tianytiako ndanary herinandro monja tamin'iny herinandro izy sy ny tapabolana ane zany herinandro monja navitanany mariazy tena eto ambavaka dada manambada afa finoana fa totondro sy daka ny ao atranana tadadio a tadadio raha misy olona tsy mitovy finoana ny mivady Jesosy mihitsy no miteny hoe sarao tsy maintsy miady reo ary tsy maintsy misaraka raha za manontany amin'ny dada tsony hoe dada tokony hisaraka am'izay zahay efa anakiroa ny zanakay a zay mifanao tontolo aranytrano a anontany am'izay Jesosy za tsy anontany zakaony ianao zany atao azy fijaliana mba ialana am'izano a tsika ray aman-dreny tsika ankizy tanora be fo be fitiavana mirehetra oko zay tsy sitraponao atao a fa ny sitrapony Jesosy tandremo zay ny faharoa lalàna malagasy rehefa tsy miteraka vady na samihafa amin'ny finoany
ka miady oa dia azo sarana araka ny lalàna malagasy ka de mbola tanora de mbola tsy miteraka raha misy zany a mela tao malaky tsy afabela amin'io anao ary tsy mahavaolana amin'io ianao zay a ho an'ny rety iny toy ny nanofo momba amin'ny vatosoa nangataka momba ny fidiram-bola anontaneo an' jesosy hoa sasana ane vo malany nangataka an' jesosy mba meo vatosoa zay jesosy hoy jesosy hoe rainje miala ny varavarany kabonenao lavaka io grikony izy de zany natao sitrapon'andriamanitra so de mitoerakafa data za tsy manontanytsony razateny jesosy a rehefa nanontany anao ka novalian'ndre mandeha ka tsy manaiky ndre mandeha tsy mamaly anotsony izy tiatona mivaravarany lanitra satria miazakazaka ty amiko izy miteny hoe teneno fa miavonavina be olon'io pasteur kenao koa mivavaka ao atoko aminao zany ty misy mangataka fanapena hoiny izy fa dimony zanany a mata ny vadiny a tsika zay be fitiavana aiza moa ny afantarana anao hoe ty zany olo zany aiza vavaka jesosy pasteur tamin'ny alitara nitondra mibabaka ozy indrindra fa ny zanako telo ambolo taona nahavitana mariaza tsy nanlalanjaza de tsy miteraka manafatra foany jesosy tandremo ny manala zaza raha ndremo andeha indroa angamba mbola mamindra fo izy fa nytanio reny tsy miteraky reny mihoatra ny folo zaza nalandy araha mingavy am' jesosy anao de izy hoe folo ny zaza meko ny oloa vonono daholo ka inona koa no meko olona mpamon'olona tesitra be mihitsy iny izy tsy fantatro ndana mifonany aminy nefa mbola raharaha be mihitsy zany fifonany zany fa tsy vitany fona tsy vitan'zany io miona manaraka raha misy fotoana ty olo tia nanofy verimberina foana ho nofy nahita bibilava sy tanana de verimberina foana am'zany de latsaka ao kabone indray rehefa aveo a esara hoa ianao minana tanana fa le bibilava misy teo bibilava sy tanana ary omby rehefa manofo omby ianao ka enjeny donina ty aminamosinao na ny kibonao miteny foana aminareo tsika rehetrarehetra hoe tandremo ny manalamba na jupon misy elastique na ny slip misy elastique na ny etra rehefa manofina ka fatora amin'ny bibilava eo de areo zany misy ody tsy afaka mihitsy ho ratsikosena amin'ny savony mihitsy de akapoka amin'ny anaran'i jesosy rehefa aveo ndray maina de tsapaina fa raha zany tsy afaka io no olana amin'io a de zao tsy miteraka tsonanao de ataovy zava-dehibe foana aminareo ny hoe hoay fatora ny bibilava esanaingana tsy mahavita nininina amin'io anao ary tsy mipetraka mihitsy ny zanaka ao nininina ataonao zay ny afatra ho anareo
anankiray farany angapity hoe nanendy zavatra tao anaty lapoaly ozy a dia mirehitra dia amonjy azy aho a dia tsy afaka raha monjy aho fa mifatotra ny tanako roa vovahako ihany raha vao manofina vao mifatotra na ny tanana na ny tongotra be dia anao zay misy fahotana mamatitra anao io alana io vahana fa na zavatra kely eo an-trano aza tsy vovahanao tsy afaka vavaka ianao a tsy mamaly anao izy dia ny sisa tompoko a dia sarotra be mamaky ny soratra reo za manofo latsaka tao anaty WC ny raha vaviny difotra tanteraka isao aingany izy ampandrona mamonjy mpiandry aza mipetrapetraka fotsiny ho ay ianao fa tsy mampiteraka io raha vao tapako ambany io a latsaka ao anaty WC oka zay fa lany fotoanatsika tsangana amizitsika rehetrarehetrarehetrarehetra sady anolotra ndraikitsika no anolotra tsodrano fitiavany jesosy ho zava-dehibe mamitsika zany fitiavany zany fitiavana mandrakizay nazy vita tomboka se fa izy ty talohatsika nandana misotra azy sotra tomboka Satuku Mitiavana Oaretsi Sinamagia Arata Evitaku Ifila Denausi Manila Doble Sila Kajilana Sana Dinana Tiapere Fategas Nuhati Mansala Nishika Sotra Jesosy bekoaka eo mitongotro masiny zay misotra anao lehibe tamin'ny FPVM ny famindramponao ary nataonao hita ny fifalianay misotra anao tamin'izany ankehitriny Jesosy mankalaza anzo lahady mpitandriny zony vahoaka sotra anao fa mbola manana fiangonana maro be miara-mivavaka ary zany nandrenisanao ny fivavahanay
misotra jesosy ko ankehitriny jesosy malala miatsy ny anaranao a taio ny olonao taio ny vahoakanao taio Madagasikara mba tsy sisy raha mandriky entiny dia volony eto jesosy vavaka rehetra mitononona teto mino afefarenao tantarao ny teninao jesosy hoe na mbola tsy mangataka akory azy ianao na mbola tsy miteny akory azy ianao efa tonga sotra jesosy tantarao amin'ny olo mifaniridy na inina voalaza teo zay rehetrarehetra kosa jesosy mangataka aminao a tena mangataka aminao a na hoe ny amin'ny olona rehetra ianao tsy mavary fitiazy ane zay jesosy tsy mba manakomena azy ane zay jesosy fa ianao zay ananana isan'andro zany ny be dehibe aminay tongavany aminao anao mba enoy ny fitarain'ny zanakao tantarao jesosy ny teninao hoe ninninona angatanareo amin'ny raiko a raha eto amin'ity toerany ity miaino anareo a ianao raha mivavaka jesosy misaotra jesosy misaotranao zay mino fa Andriamanitra mbola tsy mandainga ianao vorainao ny vavaka apetraka ampela tananao Andriamanitra jesosy zokinay malalanay le mifonao anay isan'andro san'andro ao an-danitra ao tonony zay mba vavaka kely ny tononona teto jesosy rasa natrika tsy mety aminao satria mpanotano malotomolotra ratsy fo ratsy saina asakosehina le vavaka jesosy atsangan'ny tanana misy olatra maty ho anay tembony azy fijaliana mariky ny fitiavanao raha eo mamelany elony fa tsy fantan'izay ataony ary eo mivavaka nataonao hoe raha eo tsy mivavaka ho azy ho an'izao tontolo zao fa mivavaka ho azy tantarao zany mivavaka zany jesosy eo natren'Andriamanitra ray ka na inona nangatanay teo a ianao natanteraka ny tsy vita ny vavakay any an-danitra any mpanompo ihany mangataka izany jesosy mpanompo hitsahana amin'ny tongotra le zay jesosy fa mpanompo tsy maintsy manao raha mahasoa asanao zany dia mbola nompo anao zay amin'ny andro ihinanay mangataka tahaka ny mpanompo rehetra zay hoe jesosy ianao ny vavaka ianaranao ny angatana izany jesosy rainay izy ny an-danitra tonga ny ataony ety tahaka ny an-danitra eo anay ny niana sy azoanay ary mameloka namilana izy mipeloka taminay rehefa mitondra raha mifakapanahy ratsy anao ny fanjakana sy miery voninahitra mandrakizay raisiny tsodrano hoy Jehovah tompony maro aminao zany ho Andriamanitra ao zay le mitantana aminao foana amin'ny tanakavanan'ny fahamarinako tsy andao aminao a tsy afoy aminao a anaizanaiza misy ianao a ny taridalana hiaranao no ny lalakalenao rehetra an'olo-tsainanao a ampianatra anao ny lalakaleanao sotra tomponao ny deranao ny aza anao ny voninahitra mandrakizay amen Jesoa apetrako amina fanahina ny fanahina
voninahitra dia toko tsy misy fetra Jesu sotra Jesosy ho tanteraka tokony izany raisany zanaka ary fanamasina voninahitra ny ho an'Andriamanitra rery any. Halleluia. Masina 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 tompony maro ry havana malala alohan'ny isarana efa nanambara ny devoly ary efa tramin'ny elo fa reo kristianina ireo a dia ho aripakay andefa aretina i devoly ary hitanareo fa mirongatra zao sady ny coronavirus andefa devoly nitonga ranandrika dia zao ny afatra Jesosy hoe manao latsakalina daholo raha riva dia amin'ny heriny ary amin'ny tapabolana isaky ny amin'ny 5 alina manamasina rano daholo vavaka daholo manaraka zelazela amin'ny radio amin'ny 5 alina efa mangina daholo ny ankizy amin'izany iny raha mizingan'iny afafina any amin'ny rivotra anapotena zao arety mandrinika an'izao a mirongatra indray anapotena zay asany devoly rehetrarehetrarehetra mitady anapotika n'ity Madagasikara ity. Sotra tompoko voninahitra ho amin'ny tompo rery any. Sotra Jesosy aminy samy mba irisa tompoko.